Maraindraina izao izay tsy dia misy ahiana loatra ho an'ny resaka fifamoivoizana fa ho an'ny resaka varotra aloha izany izao dia miahaka satria misy olona tsy angamba tsy naheno ireo olona ireo mitovy amiko izay tsy naheno ihany koa fa dia tonga eo izy hamelatra entana fa dia nahorona ny entana. Tena ohatra mampalahelo ihany mahita an'ilay Za moa olona zany dia nahorona tsy ny miteny entana dia loatra lasa nandeha. intsony. Fa tsy nahafantatra mialoha Ny zany. manahirana. Ohatrany tsy nisy Eh, filazana tsisy izy ka zay filazana no Filazana tsy tsy naheno, filazana tsy moa fantatra. iny Mety nisy angamba fa serasera za iny. ialako tsiny mety tsy naheno aho. Satria raha Ialako tsiny fanontaniana koa ry raha zareo tsy dia hozy naheno. izy, ah efa noteneninay tao amin'ny Daniel Andriamaro ilay izy ohatra, ohatra. Efa hoe efa nambara tamin'ny gazety sy ny radio sasany, mety radio tsisy mihaino koa ilay any. Fa ny filazana momba ny zavatra zany a, mila ianarana io seraseran-javatra io e. Satria mampalahelo foana ny olona. Zay ny anankiray a. Fanamarihana tsotra teneniko a, azo atao a ny mamela ny olona hanao ny asany andavanandro e, na misy aza ny fotoan-dehibe sasany. Hevitro izay, hevitro. Satria matetika ny indray androny iny anie no entiny miaina herinandro ao anatin'ilay fotoana manokana satria hoe tsena manokana e. Fa za tena manipy ara-pitiavana Inona mihitsy. mahafaly anao zao? Ka na iza na iza mpitondra hifandimby, na iza na iza ho ben'ny tanàna mifandimby, satria efa tamin'izaho nanomboka nahatsiaro tena Zarazara baka ho plus anjakany. deux dia efa niteniteny resaka momba an'izany hoe ny manao revue ny miaramila hitondray mpiloloha voasary. Ohabolana azoko tamin'i Dadabe Nary izay a. Isika lasa zatra loatra, isika tompon'andraikitra hoe rehefa misy zavatra ho ataontsika dia lasa ho tsinontsinoavintsika kely ny asa mandraharaha andavanandron'ny olona izay ahazahoany iray alina kely 1055. Eo le loin de moi l'idée Rainibozy Zao izy panoramique loin tsara. de moi l'idée de perturber vos programmes zany, zany hoe tsy hoe akory izahay miteny hoe atao aza atao sy ny sisa fa rehefa tsapanareo moa zay no mety fa be dia be ny olona ankehitriny indrindra indrindra efa le kely atao asa isan'andro no ajanona satria misy lanonana anao ofisialy lehibe ho atao. Mahafinaritra ange ny manamarika an'io e! Hanao cocktail ange ianareo rehefa vita le lanonana e! Dia lasa nareo ary amin'ny toerana manokana maka ary e! Dia rava e! Za zao anisan'ny fanamarihana omeko fa efa ela be moa ny lalana nosakanana taorian'ny baolina ny Barea nihaona tamin'ny ry zareo Benin tetsy Mahamasina. Nisy fanakanan-dalana be mihitsy a! Tsy ahafahan'ny olona nandeha satria misy tompon'andraikitra handeha zany. Fanamarihana nenay no omenay re tompoko fa na ianareo ny eo na ny teo alohanareo izany hoe Rahevotrevotro na ny talohan'i Rahevotrevotro nareo ihany na ny talohanareo ry Ravalo na ny talohan'i Ravalo ry Deba ny fitondrana taty ambany ao anatin'ny fanamarihan-javatra sy ny fikarakaran-javatra raiso am-pitiavana re ny teninay aleo le vahoaka tsotra hanao ny fiainany andavanandro na misy aza ny lanonan-dehibe. Misaotra ô. Ka tany amin'ny 10 na 15 taona lasa dia nisy mpandraharaha madinika misehatra eo amin'ny lafiny ronono izay nitaraina mihitsy ilay cowboy, lasa akama moa lery izany izao e, nitaraina mihitsy ilay cowboy fa tena nanaovana antsojay mihitsy, sakanana hatramin'ny tomobile mitondra an'ilay izy ary nefa dia efa namatsy an'itony grande surface itony izy taty Antananarivo, bandy avy eo Betafo ao ilay bandy io, ary dia manamboatra izy na fromage zany na dobera zany na yaourt zany efa nahazo Confiture. kil soamantsara. Taty afara io confiture io. Ahita aty Taty aoriana. taty afara io Ah, confiture io. Tsara iny. Dia ah, confiture na ronono. Ah, Tiana Ah, ah, eh, Candy. ho teneniko rehefa avy eo izy. Ah. Eh, Candy, candy. Candy, hein, Ah, Candy. La Bergère. Dia Tsara le izy. tonga dia nilentika avy hatrany mihitsy, tsy nanao tsony lery tao aorianan'izay fa tena nanaonao gâteau gâteau teny ary dia nipetraka tany amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara iny izy nanao micro édition, izy irery no anisan'ny mpanao photocopie sy saisie tao Besalampy, dia anisan'ny tena lasa lasa akama zany le izy satria hoa le zavatra noteneniko teo, tratry ny anniversaire tany aho dia tao amin-dry zareo no nanao ny anniversaire-ko tamin'izay fotoana izay ary dia nionona sy nipetraka tao aminy moa izany nandritra ny telo, efatra, dimy andro satria tratran'ilay andro ratsy izay koa dia tsisy roplanina dia nijanona ny avion, ny avion amin'io hatreo Mahajanga, hatreo Mahajanga ihany ny avion an, miaraka amin'ny tomo- miaraka amin'ny avion an-dry Makamba. Dia avy eo moa izany lasa nifanerasera teny aho dia taty Maevatanàna indray izy rehefa avy eo nikarakara fampianarana indray, tena nanao zavatra hafa tsisy idiran'ny ronono mihitsy. Miverina ao anatin'ilay tena ataontsika hoe fitiavany voalohany amin'izay iry zareo amin'izao fotoana izao. Candy io resaka io, La Bergère ao Antsirabe. Bandin'i Betafo lery io fa ao Antsirabe izy no manao ny asa aman-draharahany. Misy ny antsoina hoe Salon de la gastronomie etsy amin'ny Alliance Française etsy, amin'izao tsika miteny izao. Alliance Française etsy Andavamamba etsy nanomboka oma, manomboka androany, manomboka androany alakamisy ka hatramin'ny sabotsy hariva amin'ny dimy eo eo izy io no mirava, dia tongava ao ianareo fa vao miditra amin'io Alliance Française io dia amin'ny ankavia izy misy dégustation gratuite. Raha tiana angaha zany? Ah, raha Patria. Patrick Rapa, rapa. Ah, rapa. Ao amin'ny ankavia eo izy a. Patrick manao ny alika Andramana letsy. maimaimpoana Raha Patrick ny manao ny alika letsy. confiture de lait de vache, confiture de lait, zany hoe confiture na ronono a. Iny moa aloha zany efa maromaro ihany ny olona manao an'izy iny, fa tsy fantatro hoe inona mahasamihafa ny azy miohatra amin'ny an'olona hafa. Fa ny zavatra tena anisan'ny misongadina ary vitsy mpanao a dia ny fromage na rononona osy. Manao fromage de chèvre ry zareo ao, fromage de, fromage avy, apa, miainga avy amin'ny rononona osy izay marihina, averiko indray mandeha, azo andramana maimaimpoana mandritra ny 3 andro, lakamisy, zoma, sabotsy, eo amin'ny Alliance Française eo Andavamamba io. Efa fantafantatry ny rehetrarehetra ihany La Bergère. Candy no anaran-jareo, no fahafantaran'ny Candy no nahalalako azy koa e. Ao Antsirabe Misy izy manao mpankafy manao Novegasy koa. pâtisserie koa izy ao a. Manao Manao inona? zavatra madinika. Mpankafy Novegasy le dala. Mpankafy? Eh, anisy. Na le tsara na le eo eo ihany. Taona ahafantarany Ah. anay. Ah. Novegasy le tsara daholo e. Tsisy Ah, an'izany ah, eo eo ihany ah, zany, ah, tsara daholo kosa le Ah, Novegasy. kosaka. Tsy Aleo, aleo, Novegasy e. aleo tenenina tsara zay tsara fa zay ratsy tenenina hoe ratsy ka. Ianao Vegas sa Tsy haiko moa zay revendrapa amin'ireny fa zay fotsiny le Ah, zany tao Raha amin'ny ve mba FP tao. afaka miteny hoe inona le mety de inona le tsy mety raha cinéma fa ny resaka alika sy ny resaka mofo ange raha fa azo resahana koa e. Ah. Meno rivotra moa izy zany zao a. Izy zay no misy mikosy. Le izy manko zao raha ohatra ka tantaraina ny resaka hoe ronono sy sisa, tamin'ireny moa zany nisy fotoana tamin'ny Ravalo misy hoe antsojay sy sisa, zavatra efa taloha moa zany. Rehefa avy eo moa Ravalo indray tratran'ny antsojay avy eo. Aiza daholo ary le ronono gasy amin'izao zany amin'ny ankapobeny a. Satria nisy fotoana zany narian'ny olona teny amin'ny arabe mihitsy ny ronono. Amin'ny resaka fandrarana mba ronono, manao yaourt sy Ataovy sisa. misy grâce indray ondreniko. Raha ohatra ka ny momba ny fandraharahana ka tena malagasy manao zavatra amiko, na tamin'ireny le hotakotaka 2009 ireny ary, azo natao ny réquisitionner-na, nationaliser-na, nangafina ara-pandraharahana le izy. Fa le resaka le hoe tonga de rava tsisy mihitsy a, hitako hoe tsy nitondra zavatra milay ho antsika raha izay lafiny izay ara-pandraharahana. N'inon'inona toetoetra ny Ravalo tamin'ny resaka hoe industrie sy ny sisa, satria nahoana? Satria raha ohatra 20 taona teo aoriana tsika mbola hitanisan'izany ihany, de la, de ry Patrick ange zao afaka asaintsika eto amin'ny rivotra mihitsy hoe ohatry ny ahoana sy ahoana ny fitrangan'ny zavatra tamin'ny fandrarana. Misy zao ny mpanao yaourt sy dobera laty taloha an'Antsirabe kely izy aty alohaloha, de nisy ihany ny fifampirarahana, ny fifandrarana sy ny sisa. Aty akaiky Satria Antsapanimaso. agronome le vehivavy anankiray a, de gestionnaire le iray, mpivady izy. Nahazo famatsiam-bola tamin'ny Banque Mondiale mihitsy a yaourt laty, ary efa nahita lalam-barotra taty Antananarivo mihitsy izy amin'ireo grande surface ireo. Mitovy tanteraka tamin'ity an'ny Candy ity mihitsy izy amin'ity La Bergère ity. Fa de tamin'izay fotoana izay, tsy Ohatrany fantatra hoe nanao ohatrany ahoana, zany nanao ahoana resaka tamin'ny Banque Mondiale mivantana e. Zay no tonga natsangana anosy Fa, fa, fa vao nanombonomboka koa izy tamin'izay a, ary niara-niara-dalana tamin'ny Tiko izy. Fa tsy mbola ohatran'io Tiko tamin'izany fa mbola nanombonomboka ihany koa. Fa vetivety eo amin'ny 2 taona, 3 taona teo, tonga de tsy hita tampoka indray koa izay Zany nanjavonany. tsy ohatran'izany tamin'izany. Tonga de tsy hita izay nanjavonany yaourt laty. Mbola ao le trano, ary ny tena nahafinaritra tamin'ny yaourt laty a, mivarotra yaourt en vrac izy, afaka mividy eo ianao a. Tonga de hoe ataovy 1 litre sy tapany rangah ny ahy, tonga de hoentiko a. Ray Fa kosa. ho an'izay mbola mitady an'izay yaourt izay koa any Antsirabe any, eny amin'iny lalana mena atsimo iny, aninona Ambohimena, filazana iny, rehefa mivoaka any Antsirabe, route d'Ambositra, dia mivily ankavia, mikizokizo izay le izy a, dia ao a, misy fanaovana yaourt ihany koa, vidiana en vrac ihany koa, tsy siramamy io a. Amidy amin'ny vidiny mirary dia mirary, fa sady manao yaourt izy no manao dobera izy no manao produit laitier be dia be ihany koa izy, na manao ronono fotsiny amin'izao koa aza e. Ka tongava zany nareo ao amin'io salon de la gastronomie io, indrindra fa ho an'izay tendakanina rehetrarehetra, mino aho fa ny olona rehetra tendakanina, tsisy olona milaza hoe tsy tia hanina zany e. Io dia zavatra ilaina tena anisan'ny fototra eo amin'ny maha olombelona ny olombelona io a, ny hanina iray a, ny torimasony iray a, ny fitafiana ny iray a, ny fitenenana ny iray a, ny fihirana ny iray a, ny fikapana ny iray, na ventiny na ranony, dia zavatra tsy maintsy atao ireo rehetrarehetra ireo. Ka noho izany, misy kaly be dia be ao amin'ny salon de la gastronomie Alliance Française etsy Andavamamba etsy a, tongava eo nareo dia afaka manandrana maimaimpoana ao amin'ny La Bergère. Ie, mba misy mitaraina ato hoe, tena efa tsy rariny intsony hono ity mahazo anay ity, ity mahazo anay ECD, Tena take. navadika ELD, Ay. eo anivon'ny ministère d'enseignement technique efa ho 10 mois ve tsy misy Et formation karama, professionnelle. nefa efa miditra indray ny fidirana trop be. Miditra indray ny fidirana. Efa Indroa zany. Izy Miditra ity indray rehefa fidirana indray raha Tonga ny rehefa arrivage. mivantana ohatr'izao de mandefa foana izy, manaitra foana izy satria de folo volana Misy fanairana be anankiroa moa zany toy an'izay Larissa zay de ny eto zany a. Ny mpampianatra moa na université raha misy karazana resaka vacation be dia be mbola ohatran'ny tsy tonga hoy ny zoky ray aman-dreny mpampianatra iny. Ny resaka momba ny personnel administratif et technique ohatran'ny hoe any université n'Andrainjato, ny andro vaovao tsika ohatran'ny manao ahoana. Satria rehefa misahotaka, misahotaka, misahotaka de misy mivoaka rehefa avy eo hoe ho aloha sy ny sisa. Eo le hotakotaka kely ny elanelany io a, mba miezaka nareo tompon'andraikitra hoe atao fohy de fohy io fotoana io. Satria le resaka ara-bola zao no tena olana hoe tsy mety tena manaiky moa fanjakana zany hoe tsisy vola mihitsy raha angatsika. De mbola mitady hevitra aloha fa hoe Ah, digitalisation ye. Ny tena ohatran'ny ahitako olana an'io satria nanazava ihany zareo avy eo amin'ny université-n'ny Fianarantsoa, ny SECES indrindra indrindra, hoe ny anton'izao fitakiana ataonay izao, fitakiana ilay izy fa tsy hoe fitokonana loatra, fitakiana izay ataonay izao, efa Ah, fa nisy efatra taona, fitokonana, nisy Hein. tôbila may mihitsy tao Andrianjato tamin'ny efa herinandro. efatra Nisy ihany. taona Tsy no efa elaela tokony iny. efa ho azonay io zonay io, efatra taona no efa tokony ho azonay ary efa nisy ny fifanarahana fa haloa io tamin'izay fotoana izay, mandrak'ity ny androany mbola tsy voaloa io zavatra io. Efatra taona izany, kôtikôty hoe tamin'ny fotoana n'inona, tamin'ny fotoana manahoana no nisian'izay fifanarahana izay. Dia vola avy aiza io, vola inona no tokony ho andoavana an'io Mbola zavatra io izany? François Hollande Tokony président manome tany fanazavana Frantsa izany ny tamin'io. fitondram-panjakana ankehitriny hoe satria tsy tamin'ny andronay ange tompoko io fa tamin'ny andro teo aloha e. Ka aiza ny vola Zigle. tokony andoavana an'io teo aloha ary raha izany no izy? Nankaiza? Ary aiza koa satria ny efatra taona izany mazava ho azy misy roa taona sy tapany amin'izao fitondrana misy izao a. Mba Tena- farafaharatsiny aloavy ary le roa taona sy tapany amin'izao fitondrana izao. Tena ela Dia loatra aleo kosa aloha hijanona any izy le raha ambiny voasika. any. Hein? Misy manko sasany aloha miteny hoe misy lenteur administrative kely fa na izany ary le lenteur Digitalisation tena efa letsy. lava loatra indray kosa. Lenteur administrative be. Efa Ka tena lava loatra ny le izy. Sofia dia hanao fifaninanana rehefa avy eo hanao hanao kilalao a. Dia tsara ihany ampatsiahivitsika aloha izany. Sady anankiroa no mahazo ny loka satria tsy Sa- misy Ianao izany navoaka ohatra voan'ny sery eo, Ie. mety aminao ny Sofia. Mety amin'ny Mety daholo Ny- Sofia iray ity. Ny olana hitarainan'ny olona aloha izany sy ny resaka andavanandro raha miresaka izahay eto aloha raha mihaino ianareo tompon'andraikitra ohatran'ny hoe za zao goty a asianareo étiquette ve eto rehefa miteny a sa raisinareo le fanamarihana sa mba misy hevitra avy aty aminay tahaka an'le resaka civiste le resahako eny amin'ny fokontany fa zao maraina izao ankoatran'ilay resaka hoe olana amin'ny mpandraharaha majinika izay hivarotra atin-kena nandrahoana maraina ao Mahamasina dia andeha any Andravoahangy hono lery le fifamoivoizana koa any a tsy ho voatery hoa nareo ve dia mba tsy mba afaka manaranaraka any embouteillage eny nareo mamonjy izay fotoana fotoana rehetra ny antony manko dia izao hoa e ny fotoana marihana anankiray amina fotoana ananganana estrade tsy asiana ravin'akory tsy asiana banderole dia asiana seza hoe alaina avy any amin'ny ministera ny seza tsara be anankiefatra eo ampovoany dia asiana fauteuil tsotra ny aoriana endratrendratra ery nareo mandrapatonga ny tompon'andraikitra mety mitondra fandrosoana ihany zay rehefa avy eo mety mitondra hafaliana izay satria fanamarihana fa isika tokony mitady hevitra hafa anamarihana fotoana anankiray fa isika efa zatra loatra ny estrade sono sy ny ravin'akondro ary ny cocktail hevitra izay. Le cocktail iny tena Averiko mahafinaritra indray ny ny olona mihitsy. fitondrana tomobile tamin'ny Mahafinaritra ny olona. Dia tenenina aloha, ireo izay nahazo fanasana momba ny cocktail no No mankary. Ah, Misy mitondra mody ny sasany. Momba ny resaka fifamoivoizana hatrany eto Antananarivo Renivohitra, omaly dia nanao fanandramana mihitsy, nanao andrana niainga avy eo Ankadimbahoaka mihitsy mandeha tonga aty Anosy. Io dia rehefa tenenina foana hoe trois voies io lalana io ka noho izany tokony makato amin'ny ankavanana ireo izay taxi ireo izay taxi be, ireo izay fiara hijanona haka olona na hanala olona. Marina mafy tena amin'ny enina ora sy fefany aho mandalo eo maraina io andro io a, misosasosa ny ilany ankavanana ary dia jereko daholo ny ato ankavia satria dia mitazana tsy mandeha mafy dia manahoana aho amin'izany fa 60 kilometatra isan'ora ka nefany ny olona tokony handeha mafimafy izany amin'ny ilany ankavia. satria voie rapide le ankavia amin'io lalana io fa dia ny bus rehetra rehetra dia depasseko avy ato ankavanana daholo rehefa depasse à droite ianao tompoko tokony mba ho tonga saina maninona no misy olona midepasse anah avy ato ankavanako ato malalaka ny ao ankavananao ny dikan'izay matoa afaka midepasse ny olona tsy fidepassena mihitsy ny ato ankavanana fa matoa ianao voadepasse avy ao mihagna hagna agnao satria sa fantatrao hoa agnao tokony hi serrer à droite satria sa voatery ho taxi agnao sa voatery ho taxi be agnao fa rehefa mandeha miadakadana kokoa noho ny rehetra rehetra agnao dia mandehana amin'ny ankavanana mba hi depasser anao amin'ny gauche ka dia nataoko ny fanandramana omaly amin'ny enina sy fahefany aho eo Ankadimbahoaka amin'ny enina sasany aho tonga eo amin'ny lalana Mohamed cinq. Zany hoe malalaka aloha tsara zany mihitsy zany lalana mihitsy. embouteillage sy sisa fa dia mangataka ny valin'ny baolina kitra zalahy. Zay. Resy Chelsea izay tompon-dakan'i Eoropa teo aloha teo amin'ny resaka Ligue des Champions. Resy ny Juventus iray no tsy misy izy. Tsara ho an'ny Juve zay a. Satria nampalahelo Juve ny laozan'ny Juve Bayern. Bayern! Ny Bayern naharesy dimy no tsy misy ny Dynamo de Kiev. dia ny Barcelone izay mampalelo ahy foana moa Barcelone fa saingy arahana izy mandra-piakatra azy miverina indray a, resin'ny Benfica telo no tsy misy, Benfica dia ao Ekipa ao anay Portugal Messi. ary Manchester naresy roa Rehefa manao iray ny atao ny any Ansu Fati zay vao tena Villarreal. hipoitra indray io zavatra io. Manchester United naresy ny Villarreal Fa raha fa roa iray. mampalahelo anay izany vaovao resy Barça zany ka. Corès, la qualité et marque européen en fourniture de bureaux et scolaires vous apporte les couleurs qui donnent vie aux créativités, encouragent aux travaux manuels et stimulent l'imagination de vos enfants. Corès vous assiste dans vos tâches bureautiques et facilite votre quotidien professionnel. Corès, crée ton monde. Inona ankizy ny sakafo ataon-dry izany? Tsy taitra ndry e! 3 minitra io dia vita. Tena hafa mihitsy izy izany an! Sady manitra. Ankamantatra ary hoe? Paty aloha ilay izy e! Paty akera! Voalazan-dry, paty akera. Paty akera, misy tsiro eno. Tsiro akoho. Paty miavaka amin'ny rehetra. Paty hafa mihitsy e! Azo atao sakafo amin'ny fotoana rehetra. Azo atao goûter koa. Sakafo vita eny eo. Vidio, andramo ny paty akera fa tena tsara be! Ty mba anaovy soft doux azafady. Merci a. Hay soft doux, ahoana zany ny fandehany toa zao? Tony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao zany. Aleo rangah mba hindramiko kely aloha zany papier toilette soft doux anao zany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette soft doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Ronono mamy ny sokolet. Efa io foana ny tsikaritra na mitsikitsiky na lehibe tsy maresy na dia maro mpakatake fa miavaka amin'ny rehetra ny ronono mandry mamy sokolet. Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy tavy amin'ny ronono velona vita malagasy ronono mandry tsy totany ela ronono mandry mamy sokolet tsy mamanam-paharoa. Sokolet, ny tsiro tena izy. Ary efa matsiro be izany fety ato izany an! Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoho lahim-bohitra! Fa crevette koa no tena masaka an! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misy akisana ry ianao fa tsy omby solo ny toerana! Tsy le zay koa rangaha te style. Plan nouille matsiro salone ihany ho tena norme. Na tsiro akoho, na crevette, na légume, na omby. Mety aminao tsara ronono matsiro salone rehefa noana e! Na ny vidiny koa aza poince be, nouille matsiro. Tena misy! Certains disent qu'ils sont des héros. Mais qu'en est-il réellement? Ce sont des héros du quotidien qui puisent leur force dans la bienveillance. Pour tous ces héros du quotidien et ceux sur qui ils veillent, Saham Assistance devient Africa First Assist. Savon de toilette Lark ny nandroko. Wow! Hitako malefaka be foana ny hoditry Jerry. Ohatry ny zazakely. Mbola vola Lark lavande ary no nampiasaiko. Fa inona avy ny karazany? Misy anankifito. Avocat, concombre, perle, citron sy aloe vera, jasmin. Ho fony ange. Ohatry ny any an-dafy ve rangahy? Tsara be. Ay ve mividinao daholo e? Ie, ny qualité ny azy hafa mihitsy. Izay no mahatonga anahy tsy mampiasa afa-tsy Lark. Ianao koa mampiasa savon de toilette Lark ampiavaka anao tanteraka. Manitra, mampalefaka ny hoditro. Aza adino koa fa misy ny savon de toilette Lark antibactérie izay mifanaraka amin'ny vanim-potoana ankehitriny. Savon de toilette Lark, hitanao n'aiza n'aiza. Ok izay dia ndana aloha mandry vetivety. Fa efa nofidiko sy nohamasiniko ity trano ity mba hitoeran'ny anarako mandrakizay ary ny masoko sy ny foko ho ao mandrakariva. Antsoina isika taranaky ny faha 140 taonan'ny Fiangonana Vinany Tempoly Malala hanao rodobe ka ho tonga hidera an'Andriamanitra ny alahady 3 oktobra 2021 avy izao manomboka amin'ny 9 ora maraina. Amin'io fotoana io no hanatanterahantsika ny raki-pahasoavana ho fankalazana an'Andriamanitra noho ny faha 140 taonan'ny Fiangonantsika ka hanolorantsika araka izay ananana hanatsarana ny alitara masina. Ho faranana amin'ny fandraisana ny fanasan'ny Tompo ity fotoam-bavaka. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. 9, étoile 1, étoile 6, étoile 36, étoile 9, étoile 7, étoile 18 et dièse. Manao lotomobile akia, tsotra kely sady speed be miaraka amin'ny Airtel Money. Lalao lotomobile misafidy tarehimarika 6 ao anatin'ny 1 ka hatramin'ny 36 ianao. Asio vola ny compte Airtel Money anao 1000 ariary anie dia efa ampy e. Fisarihana in-efatra isan'andro, amin'ny 10 ora, amin'ny 1 ora, amin'ny 4 ora ary amin'ny 7 ora hariva. Étoile 436 étoile 9 dièse. La société LCS recrute des conseils clients back-office. Vous avez des expériences dans le domaine avec de fortes motivations en ayant le diplôme bac minimum, maîtrisant très bien la langue française et l'outil informatique disponible de suite, lieu de travail, un mail. Si vous êtes intéressé, veuillez vous présenter directement muni de votre CV à la commune Ambohibaoanteroka ce vendredi 1er octobre de 8h à 14h. Entretien sur place. Infoline 034 14 750 97 034 99 750 16. Canal Plus, disponible n'importe où à Madagascar. Katroka tsara ny amin'ny 8 ora eto amin'ny RDJ 96.6. Tonga soamantsara indray eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Tontolon'ny asan-gazety no hanombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity marainan'ny 29 septambra ity. Neken'ny vaomieran'ny mpikarakara ny fifidianana ny mpikambana ny filatsahana ho mpikambana sy hofidiana ho filohan'ny OJM na ny holafitry ny mpanao gazety natolotr'i Ramatoa Rasoloarison Harifeno Monica. Lisitra tokana. Hanomboka anio izany ny fampielezan-kevitra ary amin'ny faha 16 oktobra izao no hanatontosana ny fifidianana. Eo amin'ny pejiny sosialy, tratra ny tanjona ho amin'ny fanatanterahana ny tetikasa Vatsina Ankohonana izay vatsian'ny Banky Iraisam-pirenena vola, tetikasa izay An'ny fitondram-panjakana dia sahanin'ny ministeran'ny mponina no mandrindra izany fa mpanatanteraka ihany ny fidy. Ny distrikan'i Vohipeno no isan'ny hisitraka izany tetikasa izany ka nitondrana ny mpanao gazety nijery ifotony ireo vokatry ny fivoarana ka nahitana izany isan-tokantrano maro samihafa ka tao ny nahafahan'ireo Sitraka ho namerina ny zanany indray niatrika sekoly raha efa nisy ny fotoana maromaro tsy nahafahana nanatontosa izany. Inoana sy antenaina, hoy Ramatoa Tale iraisam-paritry ny FID, Ramatoa Razafimiarantsoa Vero, fa mbola hisy fihatsarana ny fiainan'ireo Malagasy indray nisitraka ity tetikasa ity aoriana ao. Tontolon'ny fitanterana, Nidina teny amin'ny fasan-karana ny tale jeneralin'ny ministeran'ny fitanterana nijery sy namantatra nanao fitsidihana tampoka, raha izay no filazana azy, mahakasika an'ireo fiara rehetra mpitatitra. Nisy tamin'izany ny fitsirihana ara-teknika natao ho an'ireo fiara mpitatitra rehetra izay andeha hihazo an'iny faritra atsimo rehetra iny. Ho atao matetika moa izao fitsidihana izao araka ny nambaran'Ramatoa tale jeneraly. Misy ihany koa ny fanofanana atao ho an'ireo mpamily. Tontolon'ny fanatanjahantena, Nivoaka tamin'ny fomba ofisialy omaly ny lisitry ny Barea-n'i Madagasikara hiatrika an'i RDC ny fiandohan'ity volana oktobra ity. Lalao indroa misesy izy ity, lalao mandroso sy miverina. ny dimy hihaona amin'ny RDC any Kinshasa ary ny 13 hihaona amin'ny RDC etsy amin'ny kianjaben'ny Barea ny Mahamasina. Nahitana fiovana ny lisitry ny ekipam-pirenena malagasy satria dia nantsoina handrafitra ny ekipam-pirenena malagasy ilay Malagasy nilalao any Etats-Unis Sacha Van der Steen. Eo ihany koa ny fiverenan'i Henri Charles Gladison ary ny fiverenan'i Arnaud Randrianantenaina na fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Yaya. Fa isan'ny manamarika ny tontolon'ny baolina kitra dia ny Assemblée Générale Extraordinaire izay ho tanterahana amin'ny fahenina ny volana oktobra izao ao amin'ny stade-n'ny Barea Mahamasina no hanatontosana an'izany Assemblée Générale Extraordinaire izany. Andrasana Araka izany, ny ho avin'ity tontolon'ny baolina kitra malagasy izay tsy mitsahatra misavorovoro ity. Ankasitrahako anao, tompokolahy sy tompokovavy, nanaraka ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity. Mahangy no amin'ny tantsoroka teknika, Bandy Akama Randrianabo kosa no nanolotra izany ho anareo. Mametraka ny mandra-piresaka tompokolahy sy tompokovavy. Chérie a! Hum, leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny be zany. Rivo-baovao! Ny telefaonina nampitana ny tantsoroka kosa dia ny telefaonina Tekno efa mifofo volo. Manazava tsara. Ohatra Mazava iny tsara tompoko, kosa ka. Iny ilay fidirako hatramin'izay mivantana. Mazava Ny izay. ny lalana moa zany ireny a, ah, anjarantsika mandray azy. Anjaranareo tompon'andraikitra mandray ny fanamarihan'ny olona amin'ny fiainana andavanandro e. Fa ny ahy vazivazy ny ahy nataoko tamin'ireny fotoana ireny hoe rehefa mandeha mijery ny porizenitra ny filohalindana 26 jona io na inona na fotoana inona ohatran'ny inona izany, izay mankeo izany dia mitondrà olona anankiray tsotra, Jérôme mpivarotra atikena moa ny anankiray tamin'izay dia Rajean, Rajean eo Antanimena, ela tsika Rajean tsy nihaona mpivaro-boankazo eo akaikin'ny SK eo. Mandeha izany miaraka amin'ilay tompon'andraikitra mi-passer en revue, somary vazivazy ny ahy, ilay olona tsotra anankiray. Ny antony, amin'ny vahoaka ireo filohalin-dahy ireo. Azonareo ve? Amin'ny vahoaka. Fanamarihana faharoa, ny camp miaramila na ny zandary, polisy, tafika sy ny sisa an, zary tenany indray ity, aleo andalovan'ny olona e, andalovana ny tamboho ohatr'izany, hitanareo ve hoe miaro ny vahoaka sy ny fananany ny filohan'izany nefa ohatran'ny tonga dia hey, miaro tsy andaro io, apita! Ohatra zany, ny antony zao manko tsy hoe tsy hoe andeha hanipy zavatra any ny olona e, tsy hoe nisy ka hoe tena atantaby ohatry ny ahoana, inona ny atanta misy amin'izao? Mifampiantso izao ny fianakaviana eto Antananarivo hoe tena mitandrema aloha amin'ny fanendahana sy ny fanaovana sinto-mahery sy ny fandratrana fa ohatran'ny lasa hitanareo ve ohatran'ny hoe mirongatra tapoka zany le izy. Dia manenjika aloha ny polisy dia misy tratran'ny polisy aloha. Dia ireny tratra ireny zany a, ohatran'ny ahoana sy ahoana ny anaovana ohatra. Ny ohatra manahirana sasany manko dia izao, tsy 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 mijery télé na mijery Facebook akory le mpanendaka sasany. Ka hoe asehonao eo fa misy naratra sy ny sisa. Tsy izay angambany. Ary ny zavatra fanontaniana lehibe anankiray dia izao, ohatra teny Anjanahary izao, nisy telo efa-dahy ry zalahy. Le iray le mody hatreny adala iny avy eo mampalahelo. Ohatra hoe tsy mampalahelo ka. Hoe aiza le roa matory satria na Any misy an-tranony lesy. Ah, any an-trano. Mety miafokafona amin'ny Dia elakelan-trano rehefa any. miala maraina izy misy toerana hihaonana eny aloha raha hiaraka izy a hoe eny ery aminay ery zao zay tsy hotononiko ny anarana izy manjary de andao amizay ary e aiza tsika mandeha andao ndray reo eny Ambodivona eny e ny elanelan'ny fiangonana katolika mandra-pahatonga ery amin'ny galana ery amin'iny indray tsika ary e atoandrotoandro harivariva sy ny sisa ny harivariva amin'ny elakelan-trano moa zany de efa hoe tonga de daroka be sy ny tsy mahalala hanina mihitsy de manendaka de lasa zany zao ny ahiahin'ny olona zany am'izao am'izao ka araraotina ihany ty fankalazana ny jobilin'ny polisy ty hoe Ah, sady raha miarahaba izaho aloha Miarahaba mitoraka dada. mitoraka Miarahaba voninkazo dada. eo eo ihany malemilemy tsara tsy de misy tsilo a polisy ny any omeko voninkazo betsaka aloha satria misy ampahany eo amin'ny polisy tena manao tena zay vitany misy na circulation na sécurité fa mbola tsy ampy Fa azo mbola izy atao kosa ny hoe- aloha namaly an'ilay antso avy nataontsika teto tamin'ny latsinainy. Nanomboka talata izy a, dia zareo anankitelo miaraka mihitsy, ny maramila, ny polisy, ny zandary a, Inona ny antso tena nataony? mandehandeha eraky ny elakelan-trano. Ahin. Rehefa Ka ny amin'ny zavatra alina eritreretintsika zareo. hoe amin'ny herinandro izy a mbola Manomboka mandehandeha eny, amin'ny amin'ny Ah, tokony tapa-bolana ka, izy a tokony mbola kosa ka. mandehandeha eny. Tokony kosa ka. Satria raha taxi Tokony brousse le misy hatetika man- ma- mihitsy. misy manakana any amin'ny RN7 ange nanaiky daholo le tompon'andraikitra hoe taitaitra tamin'ny voalohany fa nony avy eo le izy de ohatran'ny nijanonjanona, Nandeha ho ohatran'izay, azy. nijanonjanona satria hoe ohatran'ny hoe tsy de nisy koa. Nefa ny zavatra tsapako fa mety ho diso ny ahy, mety ho marina, misy fotoana misy firo- mirongatra ny zavatra sasany. Ohatran'ireny le hoe maitso ahitra de mirongatra ny haromotana e. Hoe Oma- de volana de mivovoa ny olona. Omaly aho zao teny Ambohijangy tena nahita maromaro mihitsy aloha mba mandehandeha mi-circule eny ry zareo hoe mahafinaritra ireny fihetsika ireny, tokony tohizana matetika foana mihitsy fa tsy hoe rehefa misy manendaka any ireny vao hikorapadrapaka anao any ireny. Anankitelo moa ny zavatra resahana aloha zany, fanendahana sy sinto-mahery a, fanendahana, fanaovana brigade be mandratra mihitsy a, de doro tanety a, dia ny lalam-pirenena misy fanakanana sy misy fangalarana ny entan'ny olona miaraka amina fampiasana basy poiron. Telo aloha ireo ifanomezantsika fotoana régulièrement na amin'ny heriny ohatr'izany. Ny anahy zany ohatran'ny hoe manamaivamaivana zavatra nefa tsy manamaivana fa ilako tsiny. Za za zany miteny amin'i lerony raha mihaino mihaino rivotra anie lerony e. Miteny an'i lerony hoe rehefa aza vonoina rangahy le olona. Aza vonoina na ho faty na tsy ho faty io a! Ohatran'le bandy mpanao hanina teo 67. le mpanao kiosque ireny de io ka kitapon'ny zanany ve no entiny de heverinao fa vola de tifirinao izy tena mba Le le bandy le mangalatra? Le bandy mangalatra no Ny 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 fomba ampitana ny hevitra any Eritreretiny amin'ny hoe bandy vola le mangalatra kitapo. ataoko hoe angamba farafahabetsa ny radio ohatra eny e mety misy amin'ry lerony ihany aloha mety hoe mijery télé fa tsy any amin'le fotoana misy an'le démonstration de force be hoe matahory elaisany ato anaty facebook zao tena ekeko mihitsy ary tena hevitra sarotra be moa no mampita an'ilay izy le fuck laisany misy bandy mamoaka an'izay ato de iombonako hevitra mihitsy ny olana de izao e tsara le taitra aloha zany am'izao a de tokony hita ny vokatra satria reny ry voasambotra zany zao maro misy ny mpanolana ankizy avy any facebook misy le bandy efatra voaendaka tery misy le bandy kely le ohatra manao hoe azafady tompoko fona tompoko tsy anao tsony raha boay kely 12 na 13 taona de alaina zany le fanadihadiana de jerena hoe andao le izy hoentina lany an-trano zay nangalatra izy a nangalatra hoentina any an-trano ve ianao sa mandainga izy tsy ho any mihitsy izy satria sao de fa baraka koa ny ray aman-dreniny reto le mpangalatra be reto ampiresahana izy de antanina izy hoe talohan'ny nangalarana izy nanao inona de rehefa avy eo izy antanina hoe avy aiza ilay zany no mifoha amin'ny maraina hoentina any amin'ny toerana misy azy ve ny polisy Tsy mifoha le olona aloha. An? Tsy efa tara be ve hoa raha zao? Aa, mandrosondrosoa ianao aty aty ka. Ahoana tsy efa tara be? Zao a, tsy afaka misy tara miverina zany. omaly tsika. Tsy mety tara Tsy afaka mihitsy. miverina Eo vao tamin'ny tara herinandro be tsika. zany. Efa may ankaravantsika. An? Efa voadaroka be ny mpandeha teny amin'ny RN7. Efa nivadika iny le sprinter nandeha mafy be. Anio tsika faha 30 ny volana septambra. Atao izay atao fa za miteny hoe tsy voazana-tohatra voalohany tsika amin'ny fandriampahalemana. Tsy hoe izao tsika vao hanomboka hianatra resaka sécurité. Efa nisy ihany ny zavatra natao. Fa ny zavatra tsy ampy, ny fanamafisana ny hoe Barcelone na resy aza amin'ny Ligue des champions amin'izao satria zéro point ry lerony, hiezaka izy ka ny fijereny ny taloha ahafahany manitsy fa ny ampitso ihany no tsy maintsy jerena. Fahaizana mandanjalanja ny fijerena rétroviseur no ahaizana mitondra fiarakodia ary ny olona manao créneau sy manao marche arrière tena mahay dia tsy manareraka atoka mitodika fa mampiasa ny rétroviseur telo ary zao lehilahy manatrika anao zao no tompon-daka ny créneau raha misy ny fifaninanana. Azonao zany, azonao zany, azonao zany, zany. Fa za aloha Ragoty a, tsy dia mitovy hevitra amin'ilay hoe zandry kely manao tratra manao site mahery dia avy eo amin'ny commentaire misy miteny hoe ka mampalahelo ange izy e, noana e, tsy misy hohanina e. Zao a, Tokony zao ho a, saziana zao a, tsara kosa aloha e. sentiment efa fahaefatra, Eh. ekeko zay any amin'ny sentiment fahaefatra, Eh. any a, satria raha ohatra ny nangalarin'olona ny jean novidiako tamin'ny vola tokony hijereko mahaleo, tany Ankatso a, vola tokony hijereko mahaleo ve vidianako jean, nangalarin'le bandy le izy, de ny sentiment-ko voalohany, tezitra am'le bandy aho de nandaka. Hum? Sentiment ako faharoa, anontaniako le bandy hoe nareo ve zany de tsy manana zavatra atao fa mangalatra aty amin'ny mpianatra efa ny vola tokony hijerena mahaleo, nividianana jean mbola nangalarinareo. Faharoa zay. Fahatelo, manambady aman-janaka ve nareo zany de raha zao nareo migadra de tsy mody zany nareo de sa vola hividianareo rongony sa hividianareo vazy sy laoka vady aman-janakareo? Fahatelo zay, sentiment-ko teniko zay. Fahefatra, mampalahelo ialahy. Zay a, fahaefatra zay fihetseham-poko zay. Misy an'ilay boay kely manao akanjo gris gris tsipitsipika iny, le ohatra manao hoe de mandoaty, mafiarahaba ry mifola Maria e. iny. Zohina ilay antony mampangalatra azy fa tena misy tovolahy kely 12 taona mangalatra sy manao sity mahery a, raha ohatra ka safidy telo ny antony angalarany, ny voalohany na misy lehibe manery azy a, faharoa na misy ray aman-dreny manery azy a, fahatelo a, conscience-ny manokana de rehefa mahazo vola izy de mety hoe hividy mofo ve izy de asiany pâté de amena ny mamany, na hoe neny a, ty fa za tena, de hozy mamany taiza iny, ah za nivarobarotra tery, nefa izy kay a nangalatra. Misy indray ohatra ny tany Ambatondrazaka sy tany Toamasina ny hitako a, de tena ray aman-drenin'ny mpianatra tena mampalahelo nangalatra gisa. De tratra, tratra. De indreto hoe ny mpianatra mijorojoro eo amin'ny lycée. De mijery hoe hay, reny e, reny e. Misy olona le hitanareo le maromaro le mandeha, de misy olona iray eo ampovoany mandeha. De izy efatra mianadahy zany mpianatra, miteny hoe ay, inona ity a, olo ty e, ino misy miteny, misy mpangalatra, misy ramatoa tratra nangalatra gisa olo ity no entina any amin'ny commissaire. Mihazakazaka daholo ny mpianatra. Efatra mianadahy izy mpinamana, kilasy de tsy teneniko. Maman'le sipa ray ity le izy. Efatra mianadahy ry zareo mpinamana. Nandeha nankeny amin'le olona le mitondra le mpangalatra. Manatona, manatona, manatona. Nijanona tampoka le sipa anankiray sady nanaiky tanana. Mamany ity le izy. Mafy anie zany le ty e. Mafy zany. Ohatran'ahy zany zany taloha rehefa eo amin'ny tanàna dia izaho ilay mpiaro, ilay miaro. Aza darohana rangahy izy a! Aleo rangahy hoentina any amin'ny polisy a! Fa nisy fotoana ny akanjo nanao cross zany zay sy ny zandriko de nahazo voalohany zay tamin'ny junior de nahazo fanomezana be dia be avy any amin'ny USAID izay na UNICEF tsy tadidiko, survêtement an, short an, tennis an, sy ny ohatr'izany miaraka amin'ny kopy. De le izy misy fofofofona tsy tiako zay le izy de sasao aloha, de nisasana de nahaha ao anaty tokotany an, de mirava avy nianatra ny hariva de mijery le falifaly le mientanentana tsisy fianarana vanona fa mieritreritra an'le tennis vaovao, tonga tany an-trano tsy hita. Kay. Fa tao aorianan'iny kosa tena nifona tamin'ny tompon'andohalika mihitsy aho manao hoe miala tsiny fa farafalika maty ny voatsipindry ny orony ity. Ary dia za no lasa sefo a, fa taty aoriana indray aho nahatsapa hoe Za inona koa moa aloha ny taloha dikany. tena nanao ohatran'izay mihitsy hoe ah mampalahelo izy aza atao fitsaram-bahoaka sy ny sisa izany fa le olona tratra any koa nge ka tena mampalahelo e. Le fitsaram-bahoaka aloha tsy mety. Indrindra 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 ka voadaroka. Eny ny monsieur Ny Béat ny sy- ny eo sentiment fahatelo indray zay tenenin'i Laza zay a. Ny le hoe fitsaram-bahoaka tsy mety. Ny antony manko dia Voararan'ny zao, lalàna tsinona le izy. voararan'ny lalàna le izy, eny hoe Eh. fa zao le fitsaram-bahoaka io ne raha ny tena marina tsy hoe misy mampirisika akory hoe tairitsika am'zay ary le izy manomboka Azoko izao e, e, tsia e. azoko. Fa Fa matoa ohatran'ny za nandaka an'le bandy tany Ankatso nangalatra ny jean-ko, fitsaram-bahoaka iny tongotro iny. Ny antony dia izao, Hiala vokona aloha letsy a! Ny olana kely tsapan'ny olona manko dia izao ary tsika rehetra afaka mahita izany, ialahy moa izany eo amin'ny fitsarana. Ny ny fonja feno hum? Any amin'ny fonja misy mpangalatra akoho hum? Mm. Misy mpamaky trano, misy mpamono olona, misy mpanendaka, misy mpanodinkodim-bola, misy mpanao politika, misy mpanolana, sy ny sisa. Feno any. Reo inona no mahatonga an'ireo any? Resaka fisamborana, nankeny amin'ny polisy, parquet, mandat de dépôt, garde à vue, io no tsy any iny fa ary amin'ny commissariat. De miandry fitsarana satria ny fomba fitrangan'ny fitsarana be dia be ny tsy mahazo azy a, alefa aloha ny voalohany de rehefa avy eo alefa mankany izy de mbola misy indray ny fangatahan'ny mpisolovava sy ny sisa fa rehefa natao ny fanadihadiana teny amin'ny figadrantsika de reo miandry fitsarana tena fitsarana no be dia be koa feno zany eny ataontsika hoe feno eny efa misy atsangana any Antositsemerika tsy haiko aiza iny de mbola ho efeno koa io zany hoe be dia be zany zavatra tokony hataontsika Tsy andefasana vraky be mankany am-ponja. Zay rendia, hmm. zay rendia. Zany hoe ny olona lasa tsy tena matoky be intsony hoe raha entiny ity mankany amin'ny zandary, entiny ity mankany amin'ny polisy satria amin'ny maha olombelona hmm. amiko eritreritro indray ity fa za tsy polisy za tsy zandarma. Le rony koa efa tovoka be mihitsy. Hein? Amin'ny amin'le asany sasany, any tiako tenenina hoe hoe atao iza indray zany lahy zao. Daroka izy indraindray, misy ny atao hoe encaissement. Izy atao ny namany lahy, bo, dina ny trano, ta, manona ny mampahazo, vo, misy ny aveu forcé, la, de milaza amizay io bandy io. Dao amizay re lahy hoentina, eny Anjanahary, ambadiky Anjanahary, ambadiky ny fasana, ary amin'ny elakelan'ny be ry ambany akaikin'ny Amboditsiry, ao, de ato zay mipetraka, adihadiana. Hein? Fa ny zavatra lalina tokony mbola ho ampiana sy atao. Hein? Ah, fa daza, te daza, daza be eny ty zany raha mpivarotra birikina izany. Mpivarotra biriky le ry zany tany an-tanàna. De le ry koa anisan'le tratra, de rehefa tratra moa le izy de ahantona eo am'le olona le akoho amam-borona, de sady hoentina. De mandalo eo aminay le ry sady miteny, o ramose, o ramose, vonjeo ramose, izy no avy nangalatra amin'io. Manahirana satria rehefa le olona ny anontaniana zany hoe ny tena fiainako na ny hoe survie no mahatonga ahy mangalatra, le sentiment lasa fahatelo eo am'le mampalahelo. Fa misy nge bandy nge eny amin'ny tanàna sasany nge ividianany rongony nge le any an-dany, hein, anaovany revy hafa mihitsy le any an-dany. Fa ny catégorie an'le mangalatra sy manendaka koa, satria amidy le zavatra rehefa avy eo, ohatra, priorité resaka téléphone, poketra, misy vola, Ny tena misy mampalahelo zavatra raha voateny. ariana fotsiny zavatra Ohatran'le ohatran'le bolako. Le bolako a nomen'le rony le bandy champion du monde nomeny fanomezana anah misy anarana. Zany hoe raha amidy io a tena lafo indrindra eto Ny ambony anarany tany lesy tany an-tanàna hoa ny le le akanjo ba efa saika filanin'ny alika mihitsy nangalatra an'le izy ohatra hoe ah, ah, Leo ny olona dia hozy ny olona hoe lemo e, lemo any e, le lemo Dia ny tena anao loza zany. tamin'ilay izy ange tra- ah, hitako izany le boule satria ilay izy fantatra be ko, tsy manana an'iny ankoatra anako dia tratra fa namidin'ilay olona 100 000 ilay izy. Kay! 100 000 francs. Iny moa zany tsy inona dia efa 20 000 tsy maintsy avadibadika Mora vola loatra. le izy zany, avadibadika vola. Ny resaka catégorisation ny fangalarana indray efa misy samy hafa indray satria misy mangalatra te hanan-javatra ohatra, iny anie fakam-panahy lalina be iny an, hoe ohatra ny telefaonina eny amin'ny tontolo, ny tanora, ny ankizy, ny any am-pianarana, ny any amin'ny toerana, za zao vao tamin'ny faran'ny herinandro aho nisy namana mampalahelo ahy foana hoe birao zao le izy an, ary birao mba tsy teneniko hoe biraom-panjakana no nandehanan'le olona, tsy hoe akory le olona ao no naka an'le izy an, fa isika zany dia sahirana mihitsy amin'ny fifampitaizana satria efa toerana tsy eritreretina akory fa raha vao misy telefaonina adino eo amin'ny 75% ny fanadihadiana nataon'ny Sofres sy ny capsule dia tsy hita foana iny rehefa avy eo raha vao zava-tsarotra tsy hita mahalana ekena fa misy ny eto amin'ny rivotra zao nisy poketra hitanay tery e ka sao dia mba ao ny tompony ny karapanondro telefaonina sy ny sisa mahafinaritra ireny satria nahoana mbola betsaka ny olo-marina Ny olo-marina tsy midika hoe tena olona mivavaka angaha ianao, misy olona tsy mivavaka mihitsy fa marina izy. Ny ahy zany le le fomba fitaizana mahafinaritra anah le any Mumbai any Inde. Fa io misy téléphone mi-charge eto fa io tsisy mikitika mihitsy io. Ny Inde sy Sénégal za koa efa Any Mumbai tantara any eo hoe ka. misy Mumbai fa finoana, andana ange misy mankany finoana New any amin-dry Delhi e. zareo ity a. Iny zany rehefa tena dinihana, ohatran'ny hoe raha any amin-dry zareo silamo afrikana zany de misy fitaizana tany amin'ny finoana, tany amin'ny fiangonana, tany amin'izay ivorivoriany any amin'ny ivavahany, mafy be ny fomba itaizana azy hoe ny mangalatra tonga ianao de tsy avotra mihitsy. na inona na inona, ekena fa tsy hoe tsy hoe tsisy mihitsy ny mangalatra fa tena danza be le enjehan'le olona ianao de omeny anao le telefoninao faran'izay sarobidy, Ye, zay indrindra. nefa sarobidy mihitsy io zavatra io ao an-toerana an, fa tsy hoe akory hoe manana daholo koa le olona zany de lasa tsy manana koa ny antsika tsinona efa ny structure-na fitaizana rehetra efa daka baka mitsipaka daholo ny fiangonana efa satria ny fiangonana manao zavatra ataony a eto ara letsy miresaka hoe ny scoutisme tena anisan'ny mbola drafitra afaka ifampitaizana mihitsy ny resaka hoe fandehanana anatina karazana classement mm. ahafahana manangana drafitra hitaizana mihitsy satria ekena fa hoe tsy maharaka ny ray aman-dreny de misy miantso indray avy any e ny scoutisme mihitsy ange misy ny tena maditra ty hitanareo le fomba hoe mba andehanana makany mety a misy foana ny tsy maintsy Kay koa raha mety misy zavatra hitany tao izay no mahatonga azy lasa miteny marina an'izay. ne marina ne zany e marina ne zany e za zao ne jilamboto e za zao ne lesy jilamboto e inona le tena hoe maditra raha maditra ne maditra e ary miditra ao anatin'ny skoto tsy maintsy misy mokondoha na ny sefo tenina na ny sefo skoto na ny sampana mena mavo midorehitra mena ny kalesa an Mpiteniteny momba ny totem manko dia tonga Za zao ny Le totem, za aza miteny zao an'ireny. za zao no vokatra navoakan'i skoto fa endreko moa fa fantatry lesy hatramin'izay. Oh, ay tena endry. Endry tena endry. Ka anjaran'le olona, anjaran'le olona rehefa avy eo mihaino an'ireny miantso ireny, ohatra hoe skotisme no teneniko, de hozy izy, ah zay tsy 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 andeha tsy alefanay hanao skoto mihitsy zany zanakay fa tao amin'ny rivotra ary nisy olona nitelefona, anjaranareo zay, anjaranareo zay ry ray aman-dreny, anjaranareo zay ry zoky sy Ny ahy zandry. kosa aloha vao enin-taona ireo dia efa nandeha skoto daholo e. Ny ny ahy alefako. Fa ny ny tena antony atondiako eto dia hisolo tena ny KKK, Kakayamba, izay hivahiny any Toamasina amin'ny asabotsy ho avy izao ao amin'ny Calypso no fampisehoana no atao manomboka valo valo sasany alina. Dia manasa antsika rehetra any Toamasina any ho avy fa mahafinaritra ny fiarahana amin'io. Izany hoe ny KKK Kakayamba dia hazavaina foana fa le anarana no KKK Kayamba, misy hira Kayamba maromaro ao fa misy karazany maro ao. Misy disco mady, misy lovy, production, production zany a, misy besa, misy maromaro izy ao. Fa ary ahoana zany zany dia manaraka an'izany indray a, dia mbola manome fotoana anareo indray eto Antananarivo amin'ny faha 15 ny volana oktobra ho avy izao a, eo amin'ny Le Pavé Antaninarenina. Hoy Honora hoe misy fidirana avy any ambany, misy fidirana avy any ambony. Manantena izahay fa rehefa Johary nahavita guichet fermé tao amin'ny ho anareo vehivavy mijery sary. Ah, aka. Ny ny proportion ny proportion ny itony a mahafinaritra foana moa ny mizara ny zavatra naniry. namokatra sady mi-découvrir zany zao na mijery ny fanirin'ny korzety sy ny famokaran'ny korzety an'itony korzety itony, ity ny atao hoe korzety a, fa fototra korzety ny aniriany de mitovy ny angezany Azao, Mihinana an'iny dia tetehana tahaka ny fa tsy continent hohanina amin'izao afrikanina akia. manontolo e. Dia samy hafa ny halehiben'ny haninkotrana. Samy hafa. Ity- Dokany, dokany. Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur et totalement multifonction. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Chandahana et compagnie. Le cousin qui dévore tout. La nièce, allergique à tout. Non merci, je suis allergique. L'oncle qui a des gaz. Le pote qui finit tout le Coca-Cola. On en connaît tous au moins un, mais les repas ne seraient pas les mêmes sans eux. Coca-Cola et repas, ensemble, c'est mieux. Ty mba anaovy soft-to azafady. Merci ah. Ay, soft-to, ahoana zany ny fandehany toa sao? Toy ny tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy an, nefa matevina. Ay. Marary kibo ianao zany. Aleo rangah mba hindramo kely aloha zany papier toilette soft-to anao zany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft-Do. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Mamy ny sokolet Fa io foana ny antsika anao tsikitsiky na lehibe Tsy mba resy na dia maro mpakatake Fa miavaka amin'ny rehetra andro no mandry mamy sokolet Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy Ronono mandry tsy totany ela Sanandro ronono mandry mamy sokolet Tsy mba manam-paharoa. Sokolet, ny tsiro tena izy. Ny fotoana ifanomezana ny high-tech ao amin'ny Cosmos hatramin'ny 30 septambra. Fihenam-bidy miavaka hatramin'ny 25% amin'ireo entana high-tech voafantina. Mandritra io fotoana io koa dia mividiana ary mandraisa anjara amin'ny fisarihana izay mety hahazoana televiziona TCL 55 pouces, telefaonina Huawei P20 ary chaîne Hi-Fi Panasonic 650 watts. Tolotra manan-kery amin'ny fividianana entana ao amin'ny tranonkala www.cosmos.mg sy manerana ny magasin Cosmos. Cosmos, votre partenaire de confiance. Lava Benko, ilay finday original avo lenta sy hika farany amin'ny vidiny mirary dia mirary hitanao manerana an'i Madagasikara. Aza adinoina fa garantie 12 volana be izao ny Lava Benko mobile. Koa raha misy olana ary ny findainao, aza misalasala manantona service center ao amin'ny IT Station Behoririka, box 304. Lava Benko mobile, beyond connection. Ary efa matsiro be izany fety ato izany an! Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoho lahim-bohitra, fa crevette koa no tena masaka an! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misy tsara ry ianao fa tsy omby solo ny toerana! Tsy le zay koa rangahy mba te hi-style. Plan nouille matsiro salone ihany ho tena norme na tsiro akoho na crevette na legioma na omby mety aminao tsara ronono matsiro salone rehefa noana e na ny vidiny koa aza poince be nouille matsiro. Ka raiso ny fiovana, Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'ilay marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone natolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e, raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloha tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Kokotana ataoko goûter ny ankizy ny maraina. Eny e, na hariva koa ary. Ary tena mavitrika kely ity zanak'indry ity an. Neny a, aiza ny goûter-ako? Kokota ihany rangahy fa kokota daholo izao ny goûter any ankizy any am-pianarana. Ty kokota lahy. Ataovy tsara ny fianarana. Zay fa lasa a. Bonjour maman. Indraindray aza anie dia io no ataonay sakafo maraina e. Satria sady misy ronono no misy coco sy cacao anatiny. Ary ataoko goûter any am-piasana koa ity kokota ity raha izany. Tsy atao mason'ilay zaza fa za mandany an'ilay iray boaty. Eny ankizy. Ilay tsiro kokota, coco sy chocolat, kokota. Ny mpitandrina mivady ny biraon'ny Fiangonana fjkm Tranovato Anjanahary Martiora dia faly manasa antsika rehetra kristianina hiaraka hiombom-bavaka ny alahady telo oktobra 2021 manomboka amin'ny enina ora sasany sy amin'ny folo ora latsaka fahefany izay fotoana natokantsika ho alahadin'ny fianakaviana kristianina sy ny taranaka. Ny valopy dia azo raisina ao amin'ny sekreteran'ny Fiangonana. Hisy ny fandraisana fanasan'ny Tompo mandritra ireo fanompoam-pivavahana ireo sy fandraisana an-tanana ireo zanatsika afa-panadinana ara-panjakana amin'ny fidirana faharoa. Aoka isika mba hifampilaza. Maharitra amin'ny fanahy iray ihany ianareo ka miray fo hiara-miezaka hampandroso ny finoana ny filazantsara. Filipiana toko voalohany andininy fahafito amby roapolo tapany ii. Ho an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra. Amen. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Zao a. Milalao ianao aloha. Zao a, afaka miditra miantso nareo a. Dia sady milalao miaraka amina Softy tamin'ny farany teo manko tsy nisy a. Dia anankiroa zany no mahazo. Roa be zao? Roa be zao no manao. Roa zany Fa mahazo tena. Sady mahafinaritra ity ny Mahafinaritra zany mihitsy be mihaino voasy Larisaka. ny feony. Raha afaka Fa- mihira ianao amin'ny studio tsara be ny feonao zao. Na hira hiran'i Rose ataonao tena tonga dia tsara be. Salama tompoko. Salama tompoko. Miala tsiny indrindra fa tena tsy amin'ny saina tony sy fanahy milamina no itony anareo aloha izao fa dia tena ao anaty hatezerana tanteraka mihitsy. Tsy sanatria anareo no mahatezitra fa eto Anosy eto izay tompoko a, amin'ny enina sasany izay miala any an-trano any Atsimondrano. Tsy fantatro aloha raha ialako tsiny raha efa nanazava Andriamatoa Tale Jeneraly tamin'izy nandalo kely teo tamin'ny maraina fa mihitsy tompoko a ny barre-ndry zareo a ny lalana eto amin'ny rond point Anosy eto amin'ny Sénat. Dia tsy fantatro izany amin'izao ora izao angamba dia any Ambatofotsy any ny embouteillage a, ny mpianatra be dia be miditra amin'ny fito sasany a, amin'izao ora miteny izao mbola any anaty tomobile any anaty embouteillage any. Na amin'iny Anosy be iny izany na amin'iny Gastro pizza amin'ny Sonerana iny izany, hatraiza hatraiza izany amin'ity Atsimondrano aloha ny hitako a. Teneniko Za tsy anao ny afaka hevitray miteny. teto, Eny tompoko. ampiantainy ireo e. Eny e! Marina aloha izany e! Fa mba misy farafahakeliny e, raha ohatra ange ny olona mba ampilazana mialoha e! Azoko Na amin'ny tsara roa mihitsy. maraina ara io, vitanay io e, Ie. vitanay ny fo amin'ny roa maraina raha izay no ilaina. Fa le Ie. tsisy miteny, azafady aloha raha za angamba no tsy naheno a, fa Eh. reo olo be da be manodidina anareo aty anaty embouteillage aho miresaka aminareo io, Eh. dia samy tena farak'izay mivoto ny fo a. Zany an. Hoe mba farafahakeliny re tompoko ô, ilazao mialoha re le olona hifohazany amin'ny roa maraina fa tsy maninona. Efa nilaza ry zareo fa tany amin'ny radio tsy be mpihaino. Marina hoe mba toy ny Tamin'ny rivotra aloha omaly tsy nisy a. Za aloha tsy naheno fa tsy haiko izay tany amin'ny hafa Fa raha tany. tsy zany zay nilaza. Za manokana aloha mba mpanara-baovao ihany a, fa dia angambany dia tsy maintsy mihaino an'le tsy be mpihaino indray zany izao raha ohatra ka te hahara-baovao ohatran'izao ve? Tsy fantatro e! Fa mba atsipy ny teny fa mino aho fa be dia be ny tompon'andraikitra maheno aho, mino aho fa be dia be ny olona any anaty embouteillage miaina an'izao zavatra izao a, dia mba mandraisa andraikitra tompoko, misaotra indrindra. Misaotra e! Mankasitraka Ny tompoko. Tena vitsy kosa fanaovana aloha ny karazana naheno an'ilay izy. Za aloha tsy naheno mihitsiny e. Za tena tsy naheno mihitsiny. Za moa dia tsy niheno. Fa ny Cnaps omaly zao ny hitanay ny logo vaovao Inona Cnaps fa izay tonga navoaka samy tsy omaly. naheno. Dia ho hitanareo Fa afaka tena fotoana nahatonga fohy. ny olona tena tampoka be mihitsy ny resaka embouteillage tamin'ity anio ity Inona zany. indray raha Ramalala aty Agony Miarahaba Aleo tompoko. laona. Oay. Salama e. Polisy nga raha Mitenena fa omeo anao ny mpanomponao. Milalao. Ay, Ay, lalao lela. ianao. Fanontaniana ho anao tena mora kely anankiray foana ihany a. Vita inona ny softy? Softy clean no resahantsika eto a. Vita inona zany eny rehefa softy moa Vita zany? omaly. Vita malagasy. Vita malagasy aza miala ianao a, fa mahazo loka ianao aza Vita miala fa malagasy raisiko aza ny miala anaranao. ianao. Any? Dia omaly aho raha goty nisy Manany ihany raha manany ihany kely. Ramalala. Aha. Omaly koa moa zany anisan'ny fampahafantarana ny logo vaovao an'ny Cnaps izay mino aho fa efa hitanareo teny amin'ny tambajotra serasera iny fa mbola ho henontsika amin'ny vaovao amin'ny haino aman-jery samihafa eny ihany ilay izy. Ohatrinona? Ah, ilay izy tsy fantako hoe ohatrinona na ohatrinona Ah, aloha ilay fa tsy ampy taona. Ay. Fa dia hoe manentana ny mpampiasa rehetra mba hampiditra ny mpiasany ao anatin'izany Cnaps izany. Ah. Eh, Ay, satria ah. tombontsoa misy tombontsoa Ah, namanay sy zo ihany koa anatin'ilay Ah, izy. namanay Rafahana any Fianarantsoa dia anisan'ny misitraka Mhm. ny verbe misitraka ny fisotroan-dronono amin'ny Cnaps mahafinaritra. Mahafinaritra ka. Ohatranà aloha tsy haiko misy numéro ana Cnaps aty amiko fa tsy haiko mba ohatrinona ny ao. Za Milalao aho. souscrire 10 taona. Nga misy tsony? Mbola misy ka. Ay, ka aloha fa mbola mivoaka ny mpampilalao a. Ah, zao ary e. Sary be Ah, zay any Petrol izy. embouteillage tompoko. Ah? Aiza ianao zao io? Eto Anosy miodina tokony ho any Ambohijatovo aho dia miodina Andranonanosy dia izay voa manodidina tompoko fa dia mijaly dia mijaly ny vahoaka. Raha samy hanokana Atoroko anao ny an'io lalana. ihany, Atoroko anao ny lalana. Voaka 67 ianao dia mankany Ambohitrimanjaka dia mivoaka any Izay Fitroafana mihitsy. dia mankany Tsarasaotra. Rehefa samy ho atokana ihany ilay izy atao weekend rangahy dia raha ampifantaro herinandro mialoha ny olona Hilalao hanamboarana ianao? programme, Na atao hilalao misasakalina zaho. dia asiana feu d'artifice e. Hilalao zaho. Hilalao ianao. Atao inona ary ny ampiasaina an'ity Sophie-Clean ity? Efa niresahana teto ihany izy. Inona ary ny ampiasaina? Hanadiovana lovia dia hamafana latabatra ary azo hamafana tanana ihany koa. Ah, marina e, mahay be kay madama. Andraso aloha raisina indray ny anaranao atsy ambadika ary. Aza miala. Dia efa anankiroa moa izany izao no nahazo ry Lars a. Efa lehilahy iray dia vehivavy iray dia amin'ny iny tsy amin'ny mijery Za saika andia lasa ny vazaha ny vadiko dia tsy latsaka le izy. Lasa fa lasa aty. Mba dakao io mankaty fa tsika samy tsika. Ah, ao toy izany. Ny tora-poan'ny olona Io, ah. manko ange rivotra ny anisan'ny hoe antson'ny olona zany mba tsy taraina fa ny olona anie mbola tombony ho antsika ange le olona miditra direct, le tena le direct e. Dia le manao an'le hoe eh fidino Andriamanitra. Fidino mihitsy le izy. Fidino Andriamanitra, zoka razoka zoka. Ah. Ny fanamarihana omena ho ahy dia hoe maneke indraindray fa ny olana mitranga mantsy matetika dia izao misy fanazavana foana tonga ao aorianan'ny fimenomenoman'ny olona manazava hoe ah efa nampilaza izahay zao manana manao déclaration officielle misy sarina sainam-pirenena ery ambony avy eo hoe zao tompoko na Ah, ny anah efa tafiditra le inona moa neuf mille ariary indray ny anah zao ny budget sy ny bourse natokako hijerevana Maleoko moa zany fa tsy Mahaleo le izy fa raha ohatra hoe tody amin'ny 31 octobre le izy de efa zay ny anah no tsy Thierry Gottlieb a. Ao amin'ny Deuteronomie tsy mety a! Satria raha atao koa ilay izy dia manjary lany rakitra indray fa tsy hijerevako ny spectacle an'i Gottlieb. Ouais. Fa raha tsy ampy ilay izy rangahy dia ampiako kely na omeko laisser passer ianao fa laisser passer ambadika ny an-damosina ny hita. Fitombenako ny hitanao hoe mampimeme. Dia ny fanamarihana hoe misy filazana rehefa avy eo manazava. Any a? Ny anahy zao mba mahafinaritra anahy ndray androany. Misy fampilazana ohatran'ireny hoe tena miala tsiny rangahy fa diso zay tamin'iny. Ohatra, ohatra. Akory aby. Ah. Salama aby. Salama. Ianao zao aiza ianao efa ohatra miramira. Mbola tsy nanana taxi be mihitsy aho dia mbola tsy mahita an'izany embouteillage izany. Fa hanjohy any Ankatso aho dia asa izay fandehany ao aloha. Raha zay ianao miala zao raha te ho tonga zoma. Henjana ny fidirana tato amin'ity rivotra ity ny andron'ny alatsinainy iny fa tena betsaka ny fientanam-po nateraky ny fianjeran'ny fiara tany amin'ny hantsana, fivarinana moa izany. Zao resy Barça aloha dia mbola Dia za moa le farany teo le niteny hoe Zily zao mampiteny hoe te pipi kely sôfera dia avy eo aloha mifanasa vangy eo dia mifampilaky mihitsy raha ohatra ka tsy mifampazaka fa za rahateo tsy dia mahay milaky fa Le le efa nisy rangahy niteny hoe miresaka e, mba miresaka hoe responsable ange ianao e. Za zany tsy mahamenatra anah mihitsy ny misy fotoana avy any Ambositra za miakatra mankaty Antananarivo dia manajanona chauffeur eo Ambatolampy hoe reraka ianao za fa aleo mijanona dia mifamaly le maika be araka ny filazanareo ireny, mifamaly hoe mirehitra. Hoe mba soloy izany hery izany. Mivoaka gazety sy Facebook tsika rahampitso de any ana cadre ny sarintsika tsy tsy mety amiko fa le chauffeur efa hita fa matoa satria mandeha 40 nisy chauffeur koa vao tonga amin'ny 5 hariva avy any Toamasina tonga dia mitondra anay nankany Mahajanga hoe satria tsisy fiara fa nifandrombana ny fiara tamin'izay dia tena matory le ry dia niteny amiko mihitsy hoe andao aloha hipipi dia Tsy vitan'ny lahy intsony angaha ilay vam fa aleo ho entiko na tsy mahay ary aho. Fa raha moa nahita olona mahay ihany tao anatin'ilay taxi-brousse dia izy no nampitondraina an'ilay fiara dia nilamina izany mba natory lery vao nijanona niala volant dia nandry izy. Izany hoe misy vahaolana be dia be Bôjo, tsy mandany vola, tsy mila financement avy any ivelany, tsy mila hoe mba mitsitsitsitsy an'le mandeha avion aloha président dia. Vao miainga dia manontany iza daholo no manana permis, ray izay. Misy dokotera ve, ray izay. Iza no mipipi lava, ilaina izany. Ilaina fa misy Miarahaba anareo tompoko a. Fa mandeha indray izay vao tena hoe. Commandant Rakotobetapony hitondra an'ity fiara ity. Salama tompoko. Miarahaba e, salama tompoko. Mivonto be ny foko. Fa naninona? Merci, merci Ronaldo, embouteillage. Zany zany daholo mitambatra. Zay ve? Lany fotsiny crédit a. Ah, azavaina, azavaina fa i Cristiano Ronaldo izay mpilalao Manchester United rehefa nanao ray sy ray eh, ny ekipa roa tonta dia ny Villarreal sy Manchester United dia nahafaty baolina tamin'ny 95 minitra milay ka. Resaka efficacité amin'ny fahatongavan'ny baolina mankany aminy. Ny tsirony kosa nefa nampalahelo dia ry Memphis Depay. Miarahaba anareo e. Za Miarahaba manao tompoko. antso avo angaha ho an'ny Praiminisitra. Amin'ny firy marina ny fonctionnaire no miditra miasa? Ka any amin'ny nosy izy embouteillage nga tafiditra e. Tamin'ny décret nataon'ny Praiminisitra taloha dia ny décret nataon'i Monja Roindefo dia milaza fa misy obligation de service ataon'ny fonctionnaire miditra amin'ny valo. Ka Roindefo monja anie no nanao an'iny e. Fa ny ambiny tsy haiko. Dia nefany amin'izao fotoana izao a, raha mankao amin'ny domaine ianao, amin'ny sivy sasany izy no mandray an, dia amin'ny folo izy no tapitra. Zany Mankao e? amin'ny fitsarana ianao, amin'ny omeny fotoana ianao amin'ny valo ny taratasy soratany, amin'ny valo ka hatramin'ny folo, amin'ny folo izy vao miditra miasa. Ka aiza izany ny atao? Tena mandreraka be mihitsy izany isaky ny miditra biraom-panjakana ao amin'ny commune ianao, misy zavatra atao ao amin'ny commune mairie an'Antananarivo renivohitra, Antovola ianao, avezivezy isan'andro. Nefa ianao amin'ny Misy vola. ny fampidirana rano, misy ny fanaovana alignement, misy ny inona, avezivezy ianao herintaona. Tsy fantatra hoe inona izany olona ny contribuable Antovola, avezivezy ohatran'izany. Ao amin'ny fitsarana any amin'ny amin'ny mpiasa nefa ny amin'io ary rehefa tonga ry zareo mijery facebook manao facebook ianao tsy vakian'ny loha tsy ohatran'ny tsy ohatran'ny tsy tsy contribuable ianao hoe eo anoloana maka juridique zany ianao ao Anosy Avaradrano Atsimondrano mitangorona ange ny olona e avezivezy isan-kerinandro e maka décision anao amin'ny tribunal ka mijaly e mba manao antso avy amin'ny praiminisitra amin'ny firy marina ny fonctionnaire miditra miasa Ora variana kely za. Misaotra tompoko. Le ora ofisialy ny tenenina raha ohatra ka. Laly. Eh, ao anatin'le resaka fampiantana teneniko teo a, ny fanazarana matetika ohatra hoe raha efa zao zao a dia ankalaza ny faha 35 35 taona nampianarana zao ny anabaviko. Salama e. Salama e. Tsara kosa. Salut Gody a. Salut. Ay ve tsy tratran'ny embouteillage an? Ah, milamina tsara fa tary Betareta lalana. Inona moa tiako tenenina e? Teneno. Mahavariana rangahy ny resaky ny tale jeneralin'ny kolontsaina tamin'ny maraina iny. Tsy misy mihitsy izany ny continuité de l'État raha izany hoe ah, ah satria efa anona tamin'ny fitondrana teo aloha, atao an'izany fa tsy mety ah, fa zoan'ny olona mitaky ny zoany. Satria tsika miresaka hoe misy vola be nentina amin'ny roplanina zany, zao millions de dollars, zao milliards de dollars, nefa karamana mpampianatra, karamana mpandraharaha kely any anaty université, CTC nanampy antsika ny mpiasan'ny CTC tamin'ny fotoanan'ny Covid, tsisy voalohantsika ny karamany. Ohatran'ny mahavariana ihany an. Dia aza atao an'izany ilay izy Monsieur Tale Jeneraly a. Hajaiko mihitsy ianao, tsy antsoiko amin'ilay maha mpampiomehy anao fa ataoko amin'ny maha Tale Jeneraly. Hainao ilay asanao hoe miaro fitondrana fa aza atao an'izany a, fa mba mijaly marary ny olona ilay izy dia aza ahilika any, tsy tokony tsy tokony mihitsy an'izany ahilikilika any aloha fa rehefa hoe continuité de l'Etat dia mandeha tompoko ny raharaham-panjakana mifampitohy. Ok, misaotra a. Misy mpiparaka koa mbola mankaleo e, alana alana mbola eo ihany. Ie, ronono atavy. Ah, ah. Ny ny anah ny zavatra eh, tiako marihana ao anatin'ilay fanadihadiana momba ny PPN izay natao dia nahatonga ny governemanta niova mihitsy. Fa amiko tsy solution amin'ny fampihenana ny vidin-javatra ny Allô? fanafarana be dia be. Salama ô! Satria tsy omem-potsiny izy ireny akory. Salama tompoko. Salama. Tratran'ny embouteillage. Allô? Eh, maheno anao afaka miteny anao. Saika mba haneho hevitra kely mikasika ny Eh, eh, oui. Ny embouteillage. Ah? Maheno ve? Eh, maheno, afaka tonga dia miteny anao. Ah, saika mba haneho hevitra kely mikasika ny ah, fananganana ataon'ny fitondram-panjakana. Euh, mahafinaritra aloha ny zavatra rehetra ataon'ny fitondrana fa izao, ireny zavatra tsangana ireny ohatra hoe école, lycée, ny zavatra maro samihafa e, tokony mba jerena akaiky izy ireny satria volam-bahoaka lany amin'ireny. Dikan'izay izany tokony mba jerena ny momba an'izy ireny, mba jerena ny entretien sy ny sisa. Dia manarak'izay, Fantatra izao ny situation amin'ny firenena fa mahantra. Ny dikan'izay a, tokony zavatra important no tokony tena imasoan'ny fitondram-panjakana fa tsy zavatra tsisy zavatra tsisy dikany. Ohatra fotsiny izao hoe ny amin'le resaka inona transport inona télé télé Ah, libéré, délivré. Libéré, délivré. Ouais, ouais, ouais. Dia aiza ny ahitan'ny olona 4000 isan'andro mandeha amin'iny raha te pipi te kaka eny ambony eny dia ahoana? Atao. Hoe tokony atao 500 ve izany hoy izy ianao? Ah, tsy haina amin'izany ny olana e. Important ve izany eto Madagasikara sa tsy important? D'accord. Farany a, ny resaka Novegasy nareo teo, mahafinaritra rehefa miezaka ihany aloha ny gasy amin'ny resaka horonantsary fa ny hitako tena hoe mbola mila fiezahana izany any amin'ny resaka ara-teknika ny hoe ny mpaka vidéo, ny montage sy ny sisa. Iny izao mijery an'le film misy an'i Francis amin'ilay hoe Amin'ilay hoe tapaka iny. Ilay tapaka ilay izy. Zany io ihany fa ny anah indray ny hanampiako anazy hoe miresaka scénario koa no tian'i Togo hoe mbola misy Ny tsara mila ahitsy mba kely. torohevitro izay efa nanao sarimihetsika. Allô? Ah, alefa e. Salama e! Miarahaba e! Salama e, salama e, salama e. Aty aminay zao embouteillage, misy aty fa tsy embouteillage. Eo eo an'inona izany? Embouteillage oa. Ay. Embouteillage? Embouteillage. Nga tsy miraikitra mifampitarika eo lalana lasantsy izy ireny? Tsy henoko tsara izy teo. Manao azonto. Ah, Azonto, azonto. Ah, ah, anaka, larigo. Ah, efa miampy zavatra hafa izy. Le bandy revo ty hoe zanak'i Sosa Bambam sa zazalahy Tamatave? Tsy hay tsy hay ah. Na voalavo. Le hoe sélectionné am Barea. Ay. Tena Ah, fa zay. tsy maninona rehefa mahavita aloha. e. Aleo iray metatra sy 80 hiditra aloha zany fa Ankasitrahana mety. foana aloha. Ah, mety foana izy satria 23 ihany no voaantso nge nga misy hevitra e. Ay, ka zay indrindra Za moa. raha ny fitiavako baolina efa any Barcelona aho milalao e. Ah, Efa ma- naraha-baresy Larissa tamin'ny fohaza ihany izy iny. Ay, azafady ary. Ho anareo mangataka an'le hiran'i Cyril sy Béatrice dia ho alefa le izy rehefa avy eo ah. Ny Tsy maintsy bitabitaka ihany zaty arosera tonga tena. Taiza? Shashana Tamatave io. Ah, oui, oui. Eo, atao daholo. Misaotra e! Eny ary, mankasitraka Zany resaka tamin'ny mirary Zaza Rocher tamin'ny tapa-bolana angamba. Mhm. Tsy ampy loatra ny fotoana fa mbola tsy maintsy hiverina any Tsy maintsy satria mila hiverina kely. maquillage, mila fond de teint somary mat. Toy izy raha le film? Ah, le resaka le film satria zaho any efa nanao film, efa fantatra Mhm. moa zany resaka zany. De tokony misy zany a ny firesahana amim-panetretena ny momba ny olona atrehina Mhm. ao anatin'ny réalisation sy ao anatin'ny scénario sy ny hoe lala-masaka no tian'ny mpijery. Miarahaba Zay tompoko. mihitsy. Miarahaba tompoko. Salama e. Salama tompoka. Ah, ny anahy ohatran'ny mba fampahatsiahivana kely e. Ie. Amin'ny resaka fiara eny amoron-dalana. Ny fampiharana lalàna amin'le amin'ny teny vahiny dia izy ohatran'le hoe taxi moa izany filaza azy. Ny toerana ilay izy an, ny toerana sasany eny amin'ny izay hita hoe ampahibemaso any, misy tsy fahampiana ve ny manao azy sa hoe na tikany sy tikany fa hitonona toerana ohatra fotsiny an, dia isan'andro dia le tomobile, le fiara be dia be, lalana iny Ankaditoa iny an, mandeha mankany Tsimbazaza mankany Ambohitsakimbahoaka iny, dia tena fiara tena ny antsasaky ny arabe efa feno fiara, hoe aiza ny fandraisana andraikitry le commune amin'ireny. Dia eo amin'ilay izy parc koa, mahita koa izay indraindray an, efa sendra mba mankeny Analakely eny ny sabotsy, dia manontany an'ilay eo amin'ilay tompon'andraikitra izany. Ireny mety tsy mahalala an'izay fanapahana sy teny baiko midina an. Sabotsy an, matetika hatramin'ny midi ilay izy. Dia manontany ianao hoe, ianao mety hijanona adiny roa, adiny roa mahery an, dia miteny hoe ohatrinona ilay izy? Dia hoy izy hoe mbola miatreko foana izay hatramin'ny efatra. Jerena ilay izy hoe, hoe ndeha hanampy ianao, hay zareo efa miala amin'ny 12. Any ve tompoko tsy efa hita eto an'eto ity ity? Ka ohatran'ny mba fampatsiahivana kely ihany izay fa dia io izao ny fahatapahan'ny lalana hita be tena hoe tsisy mihitsy izany ny fampahafantarana, misy haino aman-jery be dia be ireo ve tompoko dia tsy mba misy fampahafantarana hoe misy zavatra hitranga amin'ny eto amin'ny tany firenena dia lalana tonga dia tapaka na ny olona mpampiasa azy ary moa izany tsy tompon'andraikitra intsony. Misaotra tompoko ô. Ya, Io. mankasitraka Ah, ah, mba alaivo sary miaraka amin'ny courgette azafady a. Ah, ataontsika misy vavolombelona mihitsy a. Izany hoe Courgette ao an-jaridainako ty a. Araka le resaka nataoko nareo hatramin'izay, Nicolas ange no tena mifofotra be ao fa za mibaikobaiko fotsiny. Baikobaiko. Fa tsara le izy ka. Mety ohatrinona aloha izao raha amidy eny an-tsena? Courgette no ah, ny courgette amin'izao atonontonony ny vidiny satria miakatra. 800 zao ny hitako tao Andravoahangy. Mirava ry zareo. Papaloha ra courgette. Ay, papaloha fotsiny. Ataon'ny embouteillage miteny irery oa. Aiza ndray Ah, Zay izany? nahatonga anao niantso. Aiza io? Aty Mandroseza ka aty miraikitra ohatran'ireny dity ireny mbola tsisy ohatran'ity. Ay ve? Tena tonga lavitra be mihitsy le Fa nga tsy le embouteillage no miraikitra any? Tena le embouteillage miraikitra miraikitra aty papaloha e. Fa inona ny ataonao vao maraina any e? Ka mandiandia mba mijerijery ny zava-misy. Fa miala mangiran ratsy koa ianao sao bakaka no taitra miaraka. Fa mieritreritra ny zava-misy tany ho any aho e. Mivadibadika ny tantara ho ry namako. Ekena dia ekena mitady ny lova amin'ny taniny alfa mampiady izy. An'iza ny tany, an'iza ny trano, an'iza ny vola, an'iza ny lalana, an'iza ny embouteillage, ny embouteillage, antsika daholo daholo daholo. Izay. Tsy tsy manaiky an'tsinontsinontsirano ngeza ty. Nina ny karana? Satria ny karana rehefa mivoaka tsy mba Ya, ianao mamoromporona. Bedin'ny tompony amin'izany. Hira nge zany e. Ah, marina izany. Dia tsy mihetsika mihitsy izy izany ao. Izao e. Raha za ianao miverina dia makany any Ambohimanambola, miodina any Ambohimanambola. Avy any amin'ny bypass ange zao, avy any amin'ny bypass no mitsoka e. Dia miverena makany. Avy any amin'ny bypass hatraty Alasora ny embouteillage. Ary nefa za tsy maintsy ho amin'ny Merimantraka. Dia miodina aty aho dia mahazo manotrondra za mieritreritra. Ianao ve tsy ho tonga any aloha amin'ny sabotsy fa aza kivy e. Ha? Sabotsy ve ianao tsy mbo tonga any ihany e? Ataovy sérieux. Ny androany aloha zany dia tsy fanao enao io e. Tsy fanao enao io. Il faut vous voyez. Veloma va. Sire. Ao aza kivy. Ah, Aza kivy Ny amin'ny tany. Zavatra andavanandrontsika izany. Miantso ny olona dia mitaraina ny olona. Misy koa nareo tompon'andraikitra moa izany afaka ataonareo foana ny manazava an'ilay izy an. Tsy olana izay satria andraikitrareo izany. Salama e. Salama e. Salama Salama rivotra. Salama e. Salimo ravitra. Eny tompoko. Ay. Zay rangahy soferana taxi be aty anaty embouteillage mitaraina daholo ny olona. Oh. Ko tsy efa misy midina am-pandehanana? Ko tsy efa Mbola misy tsy midina? miodina aloha fa le olona ary mbola tamana be daholo mankafy embouteillage angamba ireo fa tsy maika. Fa zay zao a, efa tamin'ny 7 zay niala tany Iavoloha, mbola entana motana zay embouteillage dia ho any Anosy any. Tsangantsangana. Sakana aty Anosy aty amin'ny Nosy be aty fa mitapaka ny lalana any hono dia aty mihodinkodina aty. Fitsangatsanganana vita ho azy izany. Dia mba manentana ao Anosy ao rangahy mba maha le lalana fa mijaly ny madinika. Ie. Zay mankasitraka rivotra. Mirary soa hatrany e. Zavatra Eo Anosy ilay izy Raha ny raha Jesy a. zavatra soratan'i Ralebosora-Koto ato a no hoe vakiana eto a dia tonga dia mijanona ny fandaharana amin'ny 12 na ny radio aza mety mikatona. Ny fanamarihana omena ihany koa nefa azo tenenina dia izao hoe tsika koa nge mpiatsara velatsihy danza be raha marina aloha e. Hatram hatram'izay io. Salama e! Bravo tompoko. Eh, Papalora ihany ty avy aty Analakely zao malalaka be Hafahafa be zao. Parapalora. Malalaka tafiditra avy eo Ambohijatovo zao teo nandalo teo a. Dia Eh. malalaka be aty ampovoan'ny Analakely aty a, fa mankany Anosy sy tena mankany a- miakatra koa nefa malalaka be fa ny avy any amin'ny tunnel ambany ty zao niteritery dia nidina teo. Raha bandicot tsy mpany Anosy zao dia aleo misaraka dieny zao. Ah, eh, tsy mbola misaraka aloha amin'izao. Tiako tenenina fotsiny izany mikasika an'le ino piso, le vidim-piainana. Ah. Avidy kely makany ny resaka amin'le resaka PPN fa efa natidinareo teo ihany. Mila sintomina lakolosy mafimafy mahitsy le mikasika an'le vidim-bary, menaka, siramamy, izay zavatra ilain'ny olona andavanandro. Fa le mpivarotra manara, tsy hoe manararaotra ny mpivarotra e, fa tsy haiko izay mesure tokony ho raisin'ny fanjakana mikasika an'io vidim-piainana io izany fa tena lafo be ny vidim-piainana, efa tafakatra 2000 izao ny vidim-piainana. Zany a? Eh, de tsy hitanay izay ambara le polisy a. De fetin'le polisy moa izany le androany de tena io izany mahatonga an'io monsieur io e. Ah, paradoxe. Ay paradoxe, ay. Ah. Mirary soa antsika rehetra rehetra dia miangavy ny fitondrana zany mba handray andraikitra amin'ity resaka vidim-piainana ity fa tena lafo be. Eny ary. Mirary soa anao 2000 ihany koa. kilao zao. Io. Kilaona fiainana. Eh, eh, mirary soa. Zay Mirary aloha soa zao fa hatrany. tsasaky ny fefany ny ny anay Hatreto zao. aloha. Hatreo aloha e! Efa tsara. Ny lalana nandehanako anikeo moa zany araka le resako zay de efa akaiky dia akaiky fa za koa moa zany tsy voarohirohy tamin'le resaka le ary moa zany ahako zany. Avy any amin'le lalana nalehako omaly zany dia 25 minitra ahako no tonga eo Antanimena. De misy lalana vao hitako indray omaly de ho anareo rehetra amin'iny andrefana iny a, azonareo atao tsara mihitsy ny mandeha somary miakandrefana de rehefa tonga eo amin'ilay atao hoe fanavotana de misy lalana pavé miditra miakandrefana de miditra amin'iny ianareo a, fa misy gabarit hoa a, zany hoe ny gabarit a de misy fefy ataon-drareo de ny fiara kely ihany no afaka mandeha eo de mamonjy an'ilay arabe goudron vaovao a, de mivoaka aty amin'ny ara-malagasy aty amin'ny kianjan'ny Maki a, de eo a Tsaramasay izay vao somary mitohana kely rano maraina aloha sady raha tsisy fitokanana. Maro be ireo olona efa tafita niaraka tamin'ny Cahier Premier. Mpianatra tsy hay isaina ihany koa no mahay zava-baovao isan'andro satria rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Ny Cahier Premier Plus dia hatsaraina hatrany ho an'ny fahombiazanao. Lasa mafy kokoa ny fonony, fotsy tsara ny taratasiny ary mazava tsara ny tsipika ao anatiny. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Chandarana et compagnie. Inona ankizy ny sakafo ataon-dry izany? Tsy taitra ndry e! Telo minitra io dia vita. Tena hafa mihitsy izy izany an! Sady manitra a! Ankamantatra ary hoe? Paty aloha ilay izy e! Paty akera! Voalazan-dry, paty akera. Paty akera, misy tsiro heno, tsiro akoho, paty miavaka amin'ny rehetra. Paty hafa mihitsy e! Azo atao sakafo amin'ny fotoana rehetra a! Azo atao goûter koa. Sakafo vita eny eo, vidio, andramo ny paty akera fa tena tsara be! La grande tombola spéciale rentrée scolaire avec Canal+. Et oui Du 1er au 30 septembre, réabonnez-vous vite auprès des points de vente Canal+, et participez automatiquement à la grande tombola pour tenter de gagner de nombreux lots comme des bons d'achat jusqu'à 300 000 arias et des kits scolaires Canal+. N'attendez plus, réabonnez-vous vite. Les bouquets Canal+. Ty mba nanao Softidou azafady. Merci a. Hay Softidou, ahoana zany ny fandehan'ny toa zao? Tony tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao zany. Aleo rangah mba hindramo kely aloha izany papier toilette Softidou anao zany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softidou. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Ny fotoana ifanomezana ny High-Tech ao amin'ny Cosmos hatramin'ny 30 septambra. Fihenam-bidy miavaka hatramin'ny 25% amin'ireo entana High-Tech voafantina. Mandritra io fotoana io koa dia mividiana ary mandraisa anjara amin'ny fisarihana izay mety hahazoana televiziona TCL 55 pouces, telefaonina Huawei P20 ary chaîne Hifi Panasonic 650 watts. Tolotra manan-kery amin'ny fividianana entana ao amin'ny tranonkala www.cosmos.mg sy manerana ny magasin Cosmos. Cosmos, votre partenaire de confiance. Certains disent qu'ils sont des héros. Mais qu'en est-il réellement Ce sont des héros du quotidien qui puisent leur force dans la bienveillance. Pour tous ces héros du quotidien et ceux sur qui ils veillent, Saham Assistance devient Africa First Assist, leader de l'assistance en Afrique depuis 40 ans qui propose ses solutions médicales, automobiles, décès et voyages pour une couverture partout dans le monde et au profit de 8 millions d'Africains. Africa First Assist. Pour vous, partout. Hum, manitra be chérie zany. Savon de toilette Lark ny nandroko. Waouh! Hitako malefaka be foana ny hoditry chérie. Ohatry ny zazakely. Mbola vola Lark lavande ary no nampiasaiko. Fa inona avy ny karazany? Misy anankifito. Avocat, concombre, perle, citron sy aloe vera, jasmin. Ho foana ange. Ohatry ny any an-dafy ve rangahy? Tsara be. Hay ve mividianao daholo e? Ie, ny qualité ny azy hafa mihitsy. Izay no mahatonga anahy tsy mampiasa afa-tsy Lark. Ianao koa mampiasa savon de toilette Lark hampiavaka anao tanteraka. Manitra, mampalefaka ny hoditro. Aza adino koa fa misy ny savon de toilette Lark antibactérie izay mifanaraka amin'ny vanim-potoana ankehitriny. Savon de toilette Lark, hitanao n'aiza n'aiza. Ok izay dia ndana aloha mandry vetivety. Na teo aza ny valanaretina Covid 19 izay nisedrana fahasahiranana maro, nisy anefa ireo olona izay nanana fiahiana ara-pahasalamana ka nahazo tombony satria nisy nandray an-tanana ny ampahany tamin'ny fandaniana nataony. Ao anatin'izany ireo kambana ao Mutuelle de Santé Arena izay tolotra ara-tsosialy eo anivon'ny Otiv Tana Smec mandray an-tanana ny ampahany betsaka amin'ny saram-pitsaboana sy ny ankohonany. Ny alahady 17 octobre 2021 manomboka amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny terrain de foot Esca Antanimena, Bemozika manolotra ho anao efa sasany latsaka dimy, zara revy ankalamanjana iarahana amin'ny Samoela Ho vazoantsika ao avokoa ireo hira rehetra nahafantaranao ny tarika Samoela nandritra an'izay 25 taona izay. Hisy ny tsaky sy revy amidy eny an-toerana. Hisy ihany koa ny fivarotana USB audio, DVD vidéo, karaoke ary t-shirt Samoela. Anohany THB, mpiara-miasa RDJ. Ny karatra dia efa azonao vidiana en ligne ao amin'ny www.bmusic.mg na eny amin'ny Nectar Ankaditapaka sy Super Music Analakely manomboka ny 11 octobre. RDJ amin'ny 9 maraina. Tso-drivotra! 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 Efa tsy namoto moa zany zavatra saiko teneniko fa ohatran'ny resaka be teo ilay izy a. Mbola tsara aloha fa le izy aloha zany no tokony ho raisina foana ny fanamarihana amin'ny olona tahaka an'izao zany no hita eo satria ny olana ao anatin'ilay izy manko dia mety lamosim-boay koa fiteny moa zany amin'ilay resaka hoe zay e. Zay zany ilay zavatra mitranga zany. Za moa anisan'ny efa niteny teto hoe ao anatin'ireny hoe andro iraisam-pirenena sy zavatra karakaraina ireny, ilaina foana ve ilay manao estrade dia manisy an'ilay seza fauteuil nalaina tatsy amin'ny salon dia misy an'ilay kabary dia rehefa avy eo zay voasa amin'ny cocktail ihany no ireny. Ireny zany amin'ny ankapobeny ekena fa manamarika ireny fa zao efa lala-masaka loatra rangahy ireny. Ah hoe andao tadiavo zay mahita hevitra hafa. Tokony hovaina zany ilay fomba fiteny. Ah, zay mahita hevitra hafa hoe ahafahana mankalaza zavatra anankiray a, fa lazain'ny olona mampime eo foana indray, any koa nge mampime foana nge ny azy. Aha, teneniko anao fa ny toerana rehetra, tena tsotra miteny, eo nge doyen, ny toerana rehetra misy zavatra atao eto Madagasikara, afa-tsy prof de stat math eny amin'ny université no tsy haiko. Ny tiako tenenina, finiavana io. Ah, ka dia raisinareo ny vahiny ho antsika rehetra dia ho alefa eto ny maro-paniry rehefa avy eo ilanay sy Béatrice, ah, Cyril mantsy fa tsy anah. Dia satria hiantso an'ilay tompony fa mbola misy hira hafa any, efa niresadresaka ihany izahay fa tsy takona ilay nony avy eo. Efa Isika ny vahiny aloha miarahaba miarahaba tompoko. monsieur professeur. Faly miarahaba antsika rehetra ato amin'ny rivotra sy ny RDJ tompoko sy ny mpihaino rehetra. Fa avy iza ianao niainga no tonga lera? Niala aloha be mihitsy aho rehefa tamin'ny fito Niala sasany mangirana. tany Ankadivato. Ah, milamina avy any. Malalaka loatra indray any an, satria tsisy mandeha. Vaovao maresaka. Dia mety akaiky aloha tokoa malalaka. Na manodidididina atao malalaka. Tsy tonga Faly rehetra aloha ny eto amin'ny izay mihaino an'izao RDJ izao. Izahay avy ato amin'ny École supérieure de management moa izany aho no tonga eto. Amin'ny maha recteur an'io université privée izy io ery amin'ny mausolée ery. Hiditra mantsy izahay amin'ny 12 octobre izao. Dia amin'ny premier octobre rahampitso izany sy rahafakampitso dia hisy salon de l'orientation eny izay hanasana ny mpianatra rehetra efa tao sy izay mbola maniry ny hianatra rehetra ao ary ny olona rehetra izay te hahafantatra momba ny école supérieure de management. Efa manana habilitation izy io tamin'ny arrêté ministériel izany an. Misy filière kely ao statistique. gestion privé, communication informatique. Ny mampiavaka ny ESUM izany dia ity le mention statistique ity satria izay no isan'ny mitokana raha ny fahafantarana azy manao an'io mention statistique io. Dia eo ihany koa izany ny communication sy ny informatique izay atao amin'ny fampianarana hafa zany an, fa tsy ohatran'ny mahazatra isan'andro. Manarak'izay ny mampiavaka an'le SUM koa tamin'ity taona ity zany zay dia hoe tsy nasiana frais d'inscription intsony, zany hoe tsy mandoa écolage zany fa tonga dia zéro ariary. Zany? Fa droit d'inscription fotsiny aloha 50 000 ariary an, fa kosa mividy boky, boky rehetra rehefa totaliana moa ireo boky ireo zany ao anatin'ny herintaona dia any akaikikaikin'ny 350 000 ariary any. Izany hoe azo lazaina hoe mirary izany, sady mahazo boky izany ny mpianatra ianarany nefa izy tsy mandoa écolage. Dia ny misy hatramin'ny L3 ao an, fa ny L1 miditra amin'ny faharoa ambin'ny folo volana oktobra izao ary Ny L2 sy ny L3 zany dia miditra kosa amin'ny 16 novembre ho avy izao. Mila raha olona maka L zany dia mankany. Maka L L be. Dia ny fanontaniako zany monsieur le doyen hoe lay ao amin'ny sekoly ve zany mianatra isan'andro ve zany ny mpianatra sa efa misy boky tsiny ilay izy? Zany hoe tsy voatery ve sa distance ve ilay izy sa misy regroupement ve ilay izy sa Tena misaotra anareo nampahatsiaro an'izay satria ny olana ange any amin'ny université indrindra ny université publique satria ny ankabeazan'ny olona ange te hianatra eny amin'ny université publique daholo e. Nefa ny tena tsy mahazaka intsony raha ohatra izao ireo afaka bac anankiroa taona anankiroa mifanesy ireo an, dia na dia ataoko hoe ny ampahatelon'ireo aza tsy ho voaray any amin'ny première année any amin'ny université publique manerana an'i Madagasikara. Izany hoe ny 70%-n'ireo izany tsy afaka hianatra raha tsy aty amin'ny université privée. Dia izay anankiray. Nefa raha mahalala koa ilay hoe ilay olona ange izao mahantra e, na ny sakafo hohaniny ara manahirana azy. Raha izy hivarotra tsy afaka indray. Nahatonga aleo aleo Zay mora. Zany hoe raha azoko tsara zany na olona efa mianatra ao aminareo ao satria à distance ilay izy. Zay mihitsy an, izy zany digital aloha, le digital zany misy plateforme informatique zay le www sum point academy de miditra ao le olona misoratra anazy de mahazo koa de miditra ao de ao izy afaka manao zoom mpampianatra, afaka manoratra afaka manao regroupement en ligne, dia ao koa izy afaka mi-télécharger ny cours rehetra rehetra ao anatin'io plateforme io, izay no maha digital azy. Misy code zany moa zany? Tsy maintsy misy code kosa. Lasa tratran'ny sucrerie complante. Manjary lasa miditra daholo ny olona rehetra aty. Lasa mahay statistique tampoka ry Zafindradoara. Dia izay ilay raha digital izay. Fa ny maha distance azy indray dia ilay hoe misy an'ilay boky izay satria nahatsapa izany izay hoe matetika manana olana amin'ny resaka connexion internet ny ankizy an, Manana mihitsy. dia izay vao mainka izy sahirana dia hoe mividy boky izany an, dia izay ilay maha distance Mianatra azy. informatique à distance dia tsy ampy ny réseau. Tsy mahazaka ilay connexion dia miratsaka tapaka lasa eo ilay Zay izy. betsaka mihitsy ny Eo ilay tratran'izay izy. taloha, manao examen à distance dia tapakatapaka ilay connexion internet dia tsy vita hatramin'ny farany le examen. Zany hoe mandritra an'ilay le finale manontolo ve zany tsy hisy regroupement any Misy, mihitsy? ay dia zay no Ny antony mantsy fahatelo. dia izao mantsy hoe miala tsiny tapaka kely ianao. Ah, tsy Ny antony mantsy dia izao, hitako misy tombony kokoa ary hafa kokoa ny fanazavana direct ao anatina regroupement, ny mpampianatra eo aloha eo manazava amin'ny tableau sy ny fanontaniana direct eo noho ny manontany zany ianao anatina soratra ianao na manontany ianao anatina visioconférence soratra zany sarotra kokoa ary misy teny goty zay mbola tary amin'ny fandaharana tary a Dona maraina le tsiny a ah ohatra eny a talako dona maraina mihitsy izy tamin'izany mbola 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 mpianatra teny amin'ny anjerimanontolo de hoy izy koa hoe hafa mihitsy ilay misy mpampianatra eo manazava aminao Ny sy mihaino ny an'ilay nareo izy. mpampianatra manko no afaka manavaka ny atao hoe pedagojian'ny misy ny atao hoe présentiel, misy ny zavatra hoe azo atao virtuel. Tena marina mihitsy aky izay le hoe anankitelo, le hoe à distance, digital, virtuel zany ary ny présentiel. Misy an'ireo zany ao. Ny antony dia satria izay mihitsy zany ny ankabeazantsika Tsy tsika malagasy ihany io an, fa hatrany ivelany an, dia ohatry ny tsy mianatra mihitsy tsika raha tsy hitantsika eo ilay mpampianatra. Satria ny ary tsy mety amintsika koa ilay hoe mifampiresaka amin'ny sary fotsiny an. Izany mihitsy. Fa manjary tsy dia hita tsara izany. Ary isan'ny nahatonga ny na ny tany ivelany rehetra ary hoa nandritry ny confinement ireny izany dia nihena be mihitsy ny résultat teny amin'ny université an, satria tsy afaka mifanatrika mivantana tamin'ilay mpiana- mpampianatra azy ilay mpianatra, Nefa ny dia examen tsy tsy te mianatra hahalala izy izany. any ah, ny examen mandeha foana. Mandeha Ary foana ilay ihany. examen koa natao en ligne, dia izay izany hoe tsy maintsy misy ilay Dia ny résultat koa en ligne dia bug. Misy mba te hahita Monsieur Rakoto David hoe mampianatra macroéconomie mivantana. Ka betsaka mihitsy ny finaritra fotsiny Be dia mijery be ahy koa. ka. Zay ilay teneniko mpianatra hoe Macro. aza variana mijery ahy fa ilay zavatra teneniko ny henoy. Fa rehefa tonga any amin'ny examen nge tsy sariko ny atao e. Manao cours en ligne dia asiana eo tableau dia andraso fa hiainga. Rehefa miresaka examen ihany ianao, ahoana fa andeha examen aminareo indray mizara semestre firy? Misy partiel ve sa tonga dia examen final? Manaraka an'ilay système LMD moa izany ity ESUM ity e. Ka ny LMD an, dia tsy maintsy semestrialisation, izany hoe misy semestre any, mizara semestre anankiroa izany ilay izy. Dia isaky ny tapitra ny semestre dia misy examen iny an. De rehefa avy eo koa nefa rehefa vita le examen amin'le semestre anankiroa ireo a, de mbola misy repêchage zany ho an'izay tsy afaka rehefa aty amin'ny faran'le semestre faharoa aty. Dia ankoatr'izay moa zany mazava ho azy fa eny anelanelany eny a, de tsy maintsy misy ihany koa ny examen partiel satria tsy maintsy fantarina kosa le Le niveau. fahaizan'le ankizy sady ny ankizy zany raha ohatra ka avela tsy ampanaovanao examen a, de tsy mianatra izy satria izy tsy ny tena atahoran'ny ankizy zany le hoe hanao examen de amin'iny izy voatery mianatra. De nasiana Tsaroako asiana tsara zany mihitsy zao raha eny teny amin'ny mpianatry ny Lasalianina tetsy Mahamasina dia nahafantatra an'izany fa isaky ny iray volana sy tapany semestre semi-semestriel izay dia efa misy examen isaky ny iray volana sy tapany. Izany hoe Mianatra tsara nareo. Ah, voatery mianatra tsara ny ankizy satria voatery. Rehefa tonga teny amin'ny anjerimanontolo izay nampianary ramose a, nampisarinareo ramose tary a. Eh, eh, monsieur. Vao minitra Nena- ve nena mba ny ho lycée sy ny université nena dia le sentiment an'le hoe mianatra manao révision dia sady mangatsiaka ny fotoana révision amin'ny ririnina no mikotsipa. Zany hoe le sentiment contradictoire zany a, hoe tsy maintsy atrehany ty ty satria izay ny zavatra misokadina kokoa amin'ny adolescence sy ny jeunesse zany. Aha. Sady Dia eo koa izy mahaleo. miala aty amin'ilay atao hoe lycée ianao dia tonga ry amin'ilay atao hoe koana koa ry amin'ny deuxième koana koa ry olona Demi-tour arivo no miara-mianatra sady ao. tsy mpianatra intsony. Dia Donc, eo zay zay no tsapanao ho aiza ny izy. Zay no ataoko hoe ohatra mijery spectacle indraindray. Za misy mpampianatra anay tsaroako tsara zay, mpanao sport be mihitsy izy, bokona be zay fa tsy tononiko ny anarany. Randrianarivony. Ah, za tsy hanonona kosa aloha, hoe mahamenatra. De isaky ny tonga izy de izy manao survêtement manara-batana zay foana. De isaky ny tonga izy complet foana amin'ny mpianatra. Hijery azy ary izy rehefa mampianatra ohatran'ny manao spectacle mihitsy. Ny Ka prof zay de mahafinaritra matinay le présentiel teny zany Ankatso zay. Randrianarivony a, izy indray rehefa manadala azy ny mpianatra dia avianao totohondry izy boko. Ny nandre moa i Anna ka. Randrianarivony Tsy ny Randrianarivony anarany mpahalahy. dia alako tsiny ramose fa tena tsy haiko nareo fa le solona anarany tena ahafantarako anazy. Antenena, tenena. Ah, alao, alao any. Alao any. Zay le ataoko hoe tsy maintsy ilaina zany le présentiel. Maxime. Fa itsika koa le hoe rehefa mila le hoe ny tanjona zany de hoe hianatra eny amin'ny université daholo zay afaka bac rehetra e. De iny ange no tena ilana an'le digital sy le à distance e. Ary misy koa zany mpiasa zay mbola te hanamafy an'le fahaizana izy zany satria miakatra grade izy amin'iny de miakatra ny karamany. De mila mianatra distance izy zany na manao Distance. digital. Mianatra mahazo De zay no nahatonga an'le hoe tsy atao présentiel fotsiny le izy. Sady le présentiel fotsiny mety hoe misy anie sasany tsy te handany vola andeha hiakatra eny Ankatso. Tamin'izay nianatra teny ange nisy fotoana araka ny teny Gauthier hoe maka sipy zay de kotianay de izy mianatra ao. De alaina ny Avy eo cours de zay miasa aty magnétophone ivelany aty. sy- Misy Lasa magnétophone. ohatran'izay le izy de Fa zay naroso zany moa le teny de nampiasa téléphone amin'izay. Tsara Eo. le sady misy à distance misy digital tsy maintsy misy koa le présentiel. Fa mbola tsy tena mpianatra Ankatso indray ty manao direct ty rehefa mpampianatra mpampianatra anankiray a. Atao direct le cours zany. Ohatra manao Eny efa ny fandanjalanjana manao monnaie ianao zany be. ohatra manao monnaie ianao de raha misy le fantatrareo rehetra iny tsy teneniko nareo hoe moi j'accepte pas les gens qui sont en retard de mes cours. Aïe aïe aïe, mba tratra zany vao miditra tsy amin'ny ampien etsy verina. Fandanjalanjana ka. Ary misy Raha exposé Ndrenirina moa zao- aminareo. Raha Ndrenirina koa zao mpampianatra anay resaka économie angamba izay a. Fa tena feno foana satria agréable mianatra aminy. Ka izay le izy reny zany pédagogie reny. Pédagogie reny. Tsy maintsy manana an'ireny pédagogie reny kosa aloha ny mpampianatra. Misy manana aloha Satria pédagogie. misy sasany kosa aloha tsy manana miala tsiny tokoa fa zay zavatra tsapa. De zay no nahatonga hoe tamin'izaho doyen faculté zao nisy formation maromaro tao natao na misy an'ireny le hoe MOOCs, misy an'ireny le mandeha expert avy any ivelany tonga ao. Ka ny zay zany no hoe nahatonga ny TSUM ity fahatsapana hoe mila olona mila mianatra zany ireo ankizy afaka bac ireo satria rehefa bado zany ny olona de tsy afaka ny hanan-karena le firenena fa ambakain'olona fotsiny indrindra zany le any amin'ny fianarana ambaratonga ambony a. Ka tena ilaina io de zay no hoe ho anareo zay mbola tsy nahita toerana isoratana anarana aloha mbola misokatra foana zany ny ato amin'ny école supérieure de management e. Ireo le efa nolazaiko ireo hoe statistique, gestion, droit privé, économie, communication, informatique efa hiditra zao le L1 a, ny L2 mbola amin'ny novembre fa na de zany ara tsara misoratra anarana. Tonga avy eny maka information ka na hiresadresaka fotsiny ary tsika tsy maninona satria amin'ny maha-mpanabe zany a de manome torohevitra sy toromarika ary zay le nahatonga anay nanao an'le hoe rahampitso sy rafaka-pitso a de hisy an'ilay salon de l'orientation. Mba hahafahana mifampidinika amin'ireo ilay ankizy vao afaka bac ireo izany hoe raha izao ny fahaizanao, raha izao no tianay atao an, ity izany ny lalam-piofanana tokony hataonao. Mba tsy hahatonga anao ho diso lalam-piofanana dia hivadivadika pile- filière foana Fa izany. fa nefa ny hoe mitondra fiche fiche naoty ihany ve ilaina ihany? Satria ny le atao hoe matière na le mention zany misy be dia be izy tsy inona hoe Ah, langue tsy tsy dia maintsy tena misy. Tsy, tsy voatery. mi-exiger note zany zay fa ny anay zao ny tena ilaina fotsiny a bulletin de naissance, certificat de résidence, photo d'identité. Dia rehefa tonga eo izy a dia manao entretien Tonga manao aminay passeport eo. azy. Dia hita eo zany izy hoe ato kosa misy tsy ampy a, dia amin'iny izy mety mila asaina manao renforcement kely amin'iny izy aloha arakaraka le na orienter-na mihitsy izy. Misy ange série A ary zao a, fa rehefa avy eo izy any amin'ny scientifique mahazo naoty ambony be. Zany zavatra tena nahagagana mihitsy teny amin'ny université. Dia misy karazan-javatra tokony ahafahany miditra ihany ao anatin'ny satria ne le atao hoe professionnalisation na hoe n'ino moa zany ny hoe hoe misy formation professionnelle ihany rehefa avy eo e, ho anelanelany eo e. Ary ny antsika ny prépa tsy misy tokoa tsinona. Dia io ny olana amin'ny antsika zany aloha. Fa io tokoa goty tokony asiana ihany, tokony eritreretin'ny fanjakana ihany le prépa. Fanjakana mbola sahirana amin'izao faha 60 taonany ihany ity aloha zao. Satria tena manjary betsaka le déperdition. Zao zao ohatra eritreretinareo hoe ny ao amin'ny économie satria ao no tena ampianarako an. Ny première année ao zany misy any amin'ny 1800, 1500, 1800 eo. Ny afaka amin'ireo nefa rehefa avy eo an, raha be indrindra 400. Zany hoe misy plus de Mbola misy 1000 zany. mbola misy admission moa ny Ah, tsy misy Tsisy intsony izy intsony. zao satria efa Validé na semestrialisation non izy, validé. fa le validé sy non validé Efa sisa. bac plus quarante. Dia Tena hoe l'admission- betsaka zany. Ah, ny admissibilité. Miverina tsy afaka ity. Dia zay mahatonga ny anay hoe miresaka amin'ilay mpianatra mihitsy aloha dia eo izy zany dia efa hitanao hoe ah, izy te hanao, ah, ohatra izy hoe te hanao communication nefa ny hitanao mihitsy izy hoe ary amin'ny gestion izy mety mety kokoa fa tsy aty amin'ny Zay manko monsieur le doyen zay tena nampiako kely mihitsy le le hoe le année d'orientation le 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 rapitso sy rafakapitso zany anentanana ny ankizy ho avy satria ny antony mantsy dia izao ny mahatonga ny ankizy amin'izao fotoana izao izay tsy hita loatra izay atao mahatonga ilay vadibadika filière dia ilay tian'ny ray aman-dreny no tiany atao. Fa ny lehibe nefa anie raha afaka tokony mandeha any koa e. Tokony ho avy zany hoe Za za aloha manana tena manetritry ndeha hanao ah, tena ho avy. Tena marina Dia mihitsy anie eo zany izy, le ray aman-dreny a, le zana tia ho lasa dokotera nefa le zanany artiste kokoa ny zavatra tiany atao. Za tena tadidiko mihitsy fa dadanay vao afaka bac, bac série C ahako an. Dia hozy izy dadanay hoe manao médecine lehilahy. Dia mbola le manao SN dia efa sainy nianatra tao amin'ny médecine tao an. Nefa za olona vao mahita rà an'olona dia efa mangovitra dia efa tsy mety amiko le izy. Le ka rà zay le zany tsy torana misy hoe zany. Misy APM tamin'ny anay dia za aloha misaotra an'Andriamanitra soa ihany aho fa tsy voaray. Raha voaray manko a, nazoto nianatra angamba. Fa hay ilay izy ela be raha leka atao efa mifofo volo fa nahafinaritra ihany no niavaka satria ao amin'ilay vocation ilay izy aloha zany. Ah, dia averina kely ary ilay Averina fotoana kely ary sy- Eny tompoko ilay izy zany misaotra anareo an, ny école supérieure de management zany an dia manomana an'io le salon de l'orientation io manomboka rahampitso sy rafakapitso izy io de sous le parrainage ny ministère de l'enseignement supérieur an. Dia hisy conférence mandritra an'izy io, conférence momba ny hoe la formation le indrindra koa zany an manasa antsika soratra anarana araka fitsika ao amin'ny ESUM zany ery amin'ny mausolée izy terminus 14 dia ho ampita eo an araka ny teneniko teo an dia misy mention statistique, gestion, droit privé, économie, communication ary informatique zany ao aminay. Ie, misaotra. Misaotra misaotra antsika rehetra tompoko nanasy. Misaotra e. Misaotra monsieur le doyen nay taloha. Doyen nay taloha. Mampamangy an'i tsy haiko, Madame Raparison no lany. Mampamangy an-dry hay. Ay. Ary any voalohany misy Iny firin-jatovo. disque préféré. Aloha tsara iny. Mahafinaritra ny fifandraisana. Ary raha misy fanjava Ino? Ay, rehefa Ah, ny anahy indray nahatadidiko azy aloha dia ny akanjony. Iny anie ry goty Hoe ny akanjony. Iny anie le teneniko teo e. Fanampala- Menamena. Mirary soa anao. Mirary soa anao. Ie, mirary soa antsika Zany rehetra. ry doyen mba mena kely an'le Mena antsika ny fotoana Fotoana manaraka. Avy ah, tsy maintsy 15 avy ah. oktobra ny kakakaka ihany etsy amin'ny Le Pavé a. Izay kosa dia hiainga rahampitso aho any Toamasina. Ankoatran'izany moa zany dia tsy maintsy hisy ny famangiana any amin'ny fahalasanana Nestor Rasolofonjatovo namana any Toamasina. Mifanojo amin'ilay tournée mandeha any ilay izy a. Fa dia miondrika ambany dia ambany eo anatrehan'i Nestor Rasolofonjatovo aho. Ary fa Nestor Rasolofonjatovo avy Toamasina. Nianarako ilay izy taloha nety fa nony taty aoriana nifanerasera be taminy aho dia miresaka miresaka eo dia tsy anisan'ny tao amin'ny playlist ny imitation intsony izy fa dia salut ra Nestor. Dia rehefa tonga any moa izany dia hiezaka ho hita eo izay hoe atao ny ahoana sy ny hoe fanamarihana fa ny show ataonay dia ao amin'ny Calypso amin'ny Calypso ny asabotsy manomboka amin'ny 8 alina any Toamasina zany. Dia ho alefako eto ilay hira ilay hoe Mari-paniry rehefa avy eo aorianan'izay programme resahanareo a. Coucou an'i Titi ohatry. Coucou Titi gros Coucou minet. Titi Rakoto Momoty. Ça va aloha. Ny anarana Ratsy aloha. ato anatin'ny Facebook ny hafahafa ihany. Coucou Lucia. Dia courage amin'le andeha tongotra hono izy. Coucou koa fa manondro. Andeha tongotra. Fa ny coucou koa polisy Zay daholo no dia natao coucou teo marabaina zany. nareo fa 60 taona nareo. Coucou ato. Ah. Coucou Tazana baron. eko ne le karabosa le izy le hoe ny polisy sady mpiregle circulation efa 60 taona lasa tohatra be. Coucou mahandro eo ambadiky ny écran. Izy moa natao coucou teo zao, Elotsika Stéphanie. Elotsika ty fa ho atsoko manko lay lay olona Ny- le le hoe namorona. Vaovao kely goty. Alefaso aloha ny vaovao, Alohan'ny alefa anao avy eo. Ny vaovao izay tsara tsy tsy resaka zava-kanto mihitsy ity fa zavatra hafa mihitsy a. Fa dia amin'izao fotoana izao dia miakatra be ny tany resaka asthme eto Madagasikara amin'izao fotoana izao noho ny fandorana ny doro tanety io. Asthme? Ary ah, asthme, Zalana. asthme. Mihetsika be Zalana zany amin'izao fotoana izao. Tsy asthme akory fa fangaro amin'izay le olana le resaka resaka rivotra zay. rivotra sy anona zay satria rehefa tonga zany ny fotoana ohatran'izao eto Madagasikara dia miakatra fois inona moa zany e miaka ampahadimy ny ny rivotra eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ka ny antony zay rehetra Voan'ny zany asthme andriamanjato amin'izao raha ohatra ka mandeha teo. asthme andriamanjato Ah, efa nahazo tamin'izay. Hay ve, hay ve. De miakatra be zany izy amin'izao fotoana izao ka raha miresaka tsika izao ny ao amin'ny hôpital des enfants zay tena ambony de ambony tokoa ny tahan'ny ankizy tratran'izy io resin'ny aretim-pisofoana io zany hoe ny ankizy latsaky ny 3 taona eo zany tena tratrany tena mijaly tanteraka ao anatin'ity resaka tsy fahasalamana ity zany ka eo zany le hoe eo zany entanantsika rehetra hoe alao entanina isika rehetra tsy andorondoro ny ino ty izy teo zany ny Ny ala. ny ala, ny tendrombohitra, ny ala sy ny sisa, ny bozaka sy ohatran'izany, ahena ihany koa ny resaka fiarakodia ohatra satria ireny ihany koa dia anisan'ny mampitory raha ny nisy ino moa zany hoe expérience nataon'ny mpianatra teny Ankatso tao anatin'ny misaotra tompoko nisy nataon'ny mpianatra teny Ankatso tao amin'ny lalam-piofanana science tao anatin'ny lalam-piofanana chimie dia nojerena fa eo amin'ny tunnel Ambanidia sy ny tunnel Ambohidahy no maloto indrindra eto Madagasikara satria ny antony ireo fiarakodia mijanona loto avokoa rehetrarehetra io rehefa jerena ilay ohatran'ny cube kely izay moa napetraka zareo teo tamin'izany dia mijanona lasa parallelepipède Aha. dia rehefa nijerena zany ilay loto ao anatin'ilay izy rehefa avy eo ao anatina 10 minitra fa dia tena mainty tanteraka Anao mihitsy. fa tapitra fotoana. Ay, azafady e. Ah, Ah, zay zany Foxy, mahakasika an'izay a. Namana Zay Foxy mahakasika an'izay. gitara dia Foxy, ohatran'ny eo mbola be amin'ny be nazy resahana. Sakamanga amin'ny zoma. Raha Foxy, zoma ilay izy iny a. Mbola hamafisina ihany fa dia ao amin'ny Sakamanga ry Foxy sy ny namany. Ty ry ty any ampovoany ny alefako a. Ny CMC amin'ny 10 oktobra etsy amin'ny espace Ah. Mimaho Efa miaraka letsy. amin-dry Aaron Josomal. Zay le hira. Eritreritra mantsy rakala momba fa tsy manan-katsoina. Mandrehitra tsy te hampofo nefa tsy afa-manoatra. Miramira ny eriny ray aman-dreny raha mijery ny ankizy. Toa saribakoly ireny ka ho kolokoloina. Nefa raha tonga ny andro farany tonga-pahoriana. Mamela ireo zanaka ho kamboty ho mandrakizay e. Efa tonga ny fanlebiazana, tena hiditra mba hianatra. Dia mijaly dada sy neny, eritreritry itony zanaka. Ny fianarana tsy vita, ny vola foana. Zay, zay le izy. Ah, maro mpaniry i Béatrice zay mihira miaraka amin'i Cyril zay a. Le antso ataoko eto dia efa niresaka tato anaty Facebook za sy le namana izay eny amin'ny mpanao hira gasy sy mpanao vakodrazana eny izy a. Dia niresaka izahay satria mbola manana hira hafa izy ankoatran'izay, izay efa niresahanay hoe mbola azo atao koa dia miantso azy satria jerevako ihany ilay ao anatin'ilay compte-nay ilay ao amin'ilay page a, tsy hitako ilay commentaire niresahany hoe mbola manana hafa ankoatr'izay. Fa i Béatrice moa tsy maintsy mbola ho anontaniantsika ihany. Ho anareo izay tsy mahafantatra an'i Béatrice, izy no nahazo voalohany tamin'ilay resaka fifaninanana kalo fahiny tao amin'ny IBC. Ny kintan'ny fahiny moa. Ah, izy le mpampianatra le efa tava mihitsy tena teo amin'ny tena teo. Mm. Sa misy hafa amin'io. Sûr non na mpampianatra any Ankatso ngely ty misy raha raha be misy. Raha bokiny aloha dia betsaka aloha zany manja kely. Misy ny mpampianatra anay tena faran'izay tiako izay moa efa maty moa izy zany fa zany nampa nampazoto ahy nanao économie zany madama mpampianatra zany ary fantatry ny rehetra raha vao miresaka eto ohatran'izao aho. Fantrany. Ah, Ah, i azo Ramose andakely fotsiny. Pierrot koa raha ohatrany hoe lasa Pierrot. Ah, Azo andà kely fotsiny zareo Alefa dia tara kely. Ah, etsy amin'ny Le Pavé amin'ny faharoan'ny volana Le Pavé oktobra aloha. izao. Eo amin'ny Le Pavé aloha dia ahitantsika zareo tarika Raimbilanja sy ry zareo tarika Poste. Ifanina re zany samy Raha rock nafeno amin'ny an'io fotoana le io. tarika Johary Le aloha, Pavé. danza be izy, Amin'ny Daniel asabotsy anankiroa izao. miresaka. Dia Amin'ny ma- asabotsy ma- izao roa oktobra ilay izy. Tokony Aha. mahafeno an'io daholo e. Any. Aha. Le pavé zany zao référence. Fa le fa le alina koa Le le mahafinaritra kakakaka e. ihany mba 30 ny Any fidirana. Antamatave aloha, ahitana an-drareo kakakaka ihany reto. Asa aloha izay ho ataony eo fa dia ho hitantsika eo. Ny hatsiakatsikana sy ny hirahira. Ny Izay ho sélection ataon-dry zareo na aloha ny amin'io fotoana io. Ay, ny baolina moa zany misy ihany koa ny UEFA androany. Izay ihany koa no mamarina ny fandaharana aloha. Dia rahampitso indray aloha. Izany fandaharana rivotra izany. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dupont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Premier plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softido. Tiako be bonbon JB. JB, aina vao isan'andro.